Ambavahaona. Nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Vantsoa. Onony Anjanirina. Anjariliva. Ary Salohy. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Allô? Mitenena mafy moa ianao fa tsy henoko tsara e. Allô? Mbola aty amin'ny supermarché hoa za. Aty amin'ny tranombarotra Robson re e. Tsy mbola hividy zavatra ato aho fa aleo rahariva mihaona ka. Oay! Ioby marina! Ioby! Zay aloha Mahery fa misy namako mifanena amiko a. Bisous mamy be dia mazotoa ianao. Tena ela akia izany ry Ioby a! C'est Norotoina e! Ah! Ela tokoa akia izany. Fa manahoana aloha ndry e? Ah, salama tsara akia fa azafady aloha raha nanapaka ny resaka ndry amin'ny telefaonina. Tsy olana akia. Hafatra kely fotsiny no raisiko teo. Hum, hafatra kely miafara amin'ny bisous mamy be a! Hay! Ndry koa. Fofombadiko akia ny antso ahy teo a. Izany e? Ie, Mahery no anarany. Hay dia efa nanambady tsy ho ela a! Sa amin'izao faran'ny taona izao? Nga ho ela intsony e! Izany e! Raha sitrapon'Andriamanitra dia amin'ity volana desambra ity. Izany ve? Ie. Dia tanteraka amin-dry akia izany ilay fiteny hoe hanambady amin'ny faran'ny taonako. Atao ahoana akia fa izay ny lahatra. Hijery fasiana vatomamy aho izao fa misy karazany tena tiako ato amin'ity tranombarotra ity akia. Misy karazana bonbonnière tsara tokoa ato fa efa hitako mihitsy. Ary efa petsena ato ndry izany saingy izao vao mifanena amiko. Hita ho ahy akia. Tsy efa ho 5 taona ve akia izay tsy nihaonantsika izay e? Lasa foana ny saiko hoe mba nankaiza ary izay hoa kiala Ioby sakaizako fahazaza sady niara-nianatra tamiko. Nianatra tany an-dafy akia fa vao 3 volana angamba izay no nahatongavako. Fa ndry dia efa mitaiza sahady. Sa tsy zanak'i ndry ity vavy kely mahafatifaty trotro ndry ity? Ah, zanako ity ka. Vao nanambady aho dia ity izao no zanako voalohany. 10 volana izy izao. Hay ve e? Dia iza hono no anaran'ity baribary masimasy sosotra kely tahaka an'i maman ity e? Miary akia ny anarany a. Hijery vovo-dronono anazy izao ny anton-diako ato. Ah, sambatra akia ndry fa efa nahazo vavy kely. Ay, mbola ho avy ny ndry fa aza maika e. Ambany amin'ny tany daholo e! Ambany daholo hoa! Ambany! Haingana! Indray! Andian-jiolahy misaron-tava marina. Fa iza moa no teny amin'ny lapa mpaneno io alarme io lety a? Ha? Inn sahaza an'lah? Tapaho haingana ny jiro rehetra ato ry Meva ampijanona ny camera! Haingana ianao! Andray! Tena jiolahy tsy misangy akia ireto a! Notifiriny ilay mpiambina. Tandremo lty Ralom fa misy mpiambina mitady an'ohatra io akaikin'lah io a! Aleo tonga dia vitaiko e! Ny maty tahak'izay no tsara aminy. Sur mihitsy akia! Dia akatony avokoa ny varavarana rehetra ary zalah! Haingana laisany! Fa ny sisa kosa lasa mipetraka ery amin'ny tany anjoron-trano ery daholo! Haingana e! Haingana hoa! Tsy renareo ve izany sa te ho faty nareo rehetra e? Amoakako ity a! Haingana ry kala mitaiza kely ity fa vitaiko eo ny momba anao a! Oka re tompoko fa efa manaraka ny baikonareo nge za e! Dia mipetraha tsara amin'ny tany daholo raha tsy te ho faty ohatr'azy roalahy mpiambin-dreo koa a! Loza akia ry Seny fa sendra jiolahy mpanafika tranombarotra tsika. Tena matahotra mihitsy akia za sady ny zanako mbola kely a! Dia endrey tsara daholo fa tonga dia any Ambondrombe izay manao fihetsika hafahafa eo a! Petraha amin'ny tany ialahy ry radada fa aza miraikiraiky eo a! Ary toa mipipi am-pataloha sady ialahy zany Vao manomboka letsy ny lanonana arahabaina a! Toetran'ise jiolahy zany marina a! Tsy olana aminy akory ny mamotsifotsy an'io rangahy efa fotsy volo io. Ka jiolahy ve hanaja olona ry Ioby a! Mandatsaka aina aza vitany. Ary zao no izy a! Avoay daholo ny telephone any aminareo any fa angoninay zao dia zao. Haingana fa inona no mampidorororo anareo reto e? Aiza daholo ny telefaoninareo fa n'iza n'iza tsy misy mahazo mampiasa telefaonina. Avoay haingana e! Haingana! Tonga dia angona ao anaty sakaosin'lah daholo ireo telefaonina ireo Rajim a! Spida spida letsy fa mandeha ny fotoana! Malaky lah! Amin'ny fomba ahoana akia izao ny ahafahantsika ato amin'ity tranombarotra ity a? Tena tsy ho tafavoaka ato isika raha tsy vita ny sitrapon'ireo jiolahy ireo ry Seno a! Izany ve? Mbola tsy hay aza raha avelany fotsiny na ho vonointsika rehefa vita ny ataon'izy dimy ireo ko. Sady amin'izay miandahy miambavy mihitsy ry zareo, tsy mitsitsy mihitsy. Lety, ampanginina ankizinao Rasimba fa tsy mila zazakely mitomany a! Ka tsy mety ange izy fa. Omeo nono izy ry kala fa tsy kenakenain-dry eo fotsiny a! Haingana! Ka tsy afaka mampinono azy aho fa manaraka fitsaboana ko. Dia ataovy izay hampangina azy fa tsy mila tabataba izay e! Mety mafana angamba izy akia fa aleo kopakopako a! Eny akia, sady tsy mahazaka hafanana mihitsy izy ity nefa ny varavarana sy ny varavarankely mihidy daholo. Ah! Izay koa sisy fanangina ka! Ary hay ve ndry ka tsy afaka mampinono azy akory e! Misy fanafody hohaniko akia dia tsy avelan'ny dokotera mampinono aho mandra-paha aloha. Fa tsy salama angaha ndry? Sa inona no mahazo an-dry? He! Mba mangina kely nareo amin'ny rahavavy fa tsy ilaina be resaka eo a! Sa mitady inona nareo? Zao ny kozy ka menoa tsara daholo ary e! Mba tsy hitohizan'ny ra latsaka ato dia mipotraha zao dia zao eto anatrehako Monsieur Robson! Iza hoa Monsieur Robson tompon'ity tranombarotra ity? Iza? An? Mipotraha haingana izay Robson aminareo fa maika izay e! Tsy mahafantatra anay manko nareo ka mody gisa daholo a! Za no belanto lehibe anay dimy mianadahy raha tsy fantatrareo. Izy kosa Meva, ry tsy Ralom dia ry Rajim, dia ry anankiray ry Rajons. Tsy tena anaranay akory izany fa entina hifampiantsoana rehefa manao mission ohatr'izao zay e. Zany tokoa sao diso fiketrika eo izay te hitadidy anay a! Lona be rangaha zany fa manatona eto fotsiny zéro option aminareo a! Sa tsy ao ve izy? Aleo mihitsy ho zavanay sy Rajons ny efitra rehetra sao miafina any izy letsy a! Mandehana ray marina reo e! Fa zao kosa ny kôziko aminareo manatrika eto a! Raha misy atao hoe Robson aminareo dia aoka izy hitsangana mba tsy hasarotra ny raharaha. Tena tsy hitranga mihitsy izany Monsieur Robson tompon'ity tranombarotra ity sa tsy aminareo reto izy e! An? Tena lany aika letsy zahay fa tsy misy olona ankoatr'ireo mihitsy ato a! Zany hoe manatrika antsika eto ihany Robson zany fa tsy mety mitolo-batana? Tena zay mihitsy! Fa ataovy amin'ny fanaovana azy letsy a! Ok ary e! Rehefa tsy hipoitra ialahy Robson dia hotifiriko tsirairay ny roan'ireto kil ireto mandra-pipoitra an'lah. Andriakako ô! Mamahana basy. Tena vonona hitifitra indray ilay lehiben'ny jiolahy a! Matahotra be aho izany ry Oby a! Dia hotifiriny daholo tokoa ve isika? Asa akia fa samy isika mivavaka amin'Andriamanitra e! Maty ato isika maty. Tena loza ity. Izy no fiantso amin'ny ora tahaka izao. Eh! Ianao be resaka io avia aty! Za ve izany tompoko? Ndry mihitsy fa iza indray e? Fa ataonareo inona aho tompoko? Tsy fantatro anie izany Robson tadiavinareo izany e! Aza be kôzy fotsiny ianao Rasipa fa mankanesa eto afovoan'ny trano eto haingana! Haingana ianao! Tonga dia tifiro letsy izy rehefa tsy handeha! Aa ka! Aza tifirina fa efa manketo afovoan-trano aho ka. Malaky ianao e! Aza tifirina re aho e! Matahotra ny ho faty nga ndry izany ry chérie mahafatifaty a! Aza vonoina re aho e! Tsy mahalala an'izany Robson izany ange ahy. Ndry kosa aloha tena manja e! Saingy désolé fa tsy mijery an'izany izay rehefa manao mission ohatr'izao. Azonao? Noho izany dia mandolia ndry fa milona be izany e! Mandohalika hoa! Eny tompoko. Aza vonoina re aho tompoko fa tsy nanao n'inon'inona e! Mbola tsy te ho faty aho. Mandolia tsara fotsiny dia aza be kôzy fa mandreraka ry sipa a! Sao dia alefako tsolera any ankoatra any ianao? Dia efa miteny aho izay a! Ary izao no izy ka minoa tsara nareo rehetra. Efa mitohaka eto amin'ity sipa ity izao ny vava-baso ka an'isa telo aho fa raha tsy mipoitra eto Robson dia ny atidohan'ity sipa manja be ity no hiparitaka voalohany. Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Ianao no mpiandry ahy. Tsy hanan-java-mahory aho. Eny na dia mandeha mamaky lohasaha aloky ny fahafatesana aza. Isa, roa. Aoka letsy fa nahita fikaingana ah. Fika inona indray ny hitan-dry ry Meva a? Lany fotoana be letsy tsika raha olona tsy mahalala an'i Robson atao sorona eto a! Aleo ny iray amin'iretsy bandy mpiambina ny tranombarotra iretsy no terena hanora an'i Robson. Iny indray aloha no tsy hitako a! Fa zao e! Hum. Tsara vitan'i ry sipa manja be fa ndeha vonjeo ny toeran-dry a! Fa elah sekirta bokon'ozatra eo kosa avia misolo azy! Avia elah haingana! Fa elah mivandravandra io mihitsy nge zany antsoko zany e! Avia elah mandohalika! Mandohalika elah avia any haingana! Ary tandremo ny fihetsika fa tonga dia tifirinay Rabevinany eo a! Arahabaina akia ry omby fa afa-doza ndry a! Efa mba vahaolan'ny fahafatesana mihitsy aho akia navotan'Andriamanitra a! Iza amin'ireo olona mipetraka amin'ny tany ireo ny Robson patron an'lisany a? An'isa telo aho ka rehefa tsy kôzy lahy dia mampamangy eny amin'ny distrikan'i Tsimivokona a! Isa, roa, telo. Tsy kôzy elah zany? Veloma any amin'ny mandrakizay lany letsy ry lery e! O ry Jones a! Eto aty indray ry sekirta manaraka ry. Ohatry ny ho mafy vava tsy hanora an-dRobson ny fahitako ny endrik'ireo mpiambina sisa ireo ry Belanto a! Aleo fika hafa indray ny atao e! Fika inona indray izany e? Io vehivavy mitaiza io ambanana basy fa tsy maintsy mipoitra eo Robson e! Ah! Eny tokoa. Avia mandohalika eto lery sipa mitaiza kely fa milona be zany ah! Mifona re tompoko fa aza vonoina ahy e! Fona fona inona e? Mbola kely ange ny zanako e! Apetraho haingana iny zaza iny dia avia aty ry kala! Tsy ho maninona fa aleo re izany hisolo azy tompoko fa mbola mitaiza izy e! Mangina ianao ry chérie manja kely fa izy no ilaiko fa tsy ianao ah! Hein? Tonga dia esory any aminy lesy iny zaza iny dia ento maka aty ampovoan-trano izy ry zalahy. Haingana lisany! Mifona ry hafa aza vonoinareo e! Atsipazo any iny zaza iny rehefa tsy omeny olona Rajim a! Aa, aleo raisiko ny zanany ka! Omeo ahy aky miaro kely ry Sena. Izao tsara kely zanako fa tonga ny ora hisarahanay. Ary avia mandohalika aty amin'izay ianao Rasiba fa aza be satima akeo a! Haingana ianao! Aza vonoina re ay! Haingana! Aza vonoina fa mbola mila ny zanako e! Akombony ny vava fa tonga dia vitaiko a! Mifona re tompoko! Ary izao no izy ry Robson a! Raha tsy tian'lah ho faty ity sipa mitaiza kely ity dia mipitraha haingana elah mandra-panisako telo! Isa! Roa! Aza tifirina izy fa ty za e! Aza tifirina izy hoa! Hay elah ny afo natao andamosin'olona tao tsy tazana mihitsy a! Mahazo mandeha indray ianao rasipa fa mipoitra ihany lery ty a! Efa ty tany ty aho fa alaivo zay alainareo dia avy alao reto olona reto e! Hipoitra ihany moa tony ka mody adala tao hatramin'izay. Ary satria elah nampiandry ela anay dia zany basy aloha zany iarabako anlah ry letia e! Mbola tsy hampafiry ny azo anlah vody basy teo ry Robson fa mitsangana lah! Tena mivoto mihitsy ny lohako ny velesin'ilay tsy valaharo ty tamin'ny vody basy teo. Zao dia zao dia omeo anay ny vola ao amin'ny kesinareo rehetra fa maika izay e! Tsy maninona fa omeko raha vola no tadiavinareo e! Malaky ary e! Aiza no asiako azy ary? Ataovy ato amin'ity sakaosy mainty ity daholo e! Haingana elah Raloma manampy azy a! Aza misy ajanona mihitsy izay vola rehetra ao amin'ny tiroir ao na ariary aza. Foko anareo ny vola rehetra ato fa aza mananareo e. Dia heverin'ny lafa paiso na vao mianatra manao asa manko izay ka hionona amin'izay volan'ny lahy fotsiny a! Efa pro letsy ny aty fa tsy vao sambany manao mission a! Fa inona koa no tadiavinareo e? Efa vitanay étude mialoha momba ny lasin'ny tranombarotra elah e! Azo aloha izay ny vola fa ndao ho atsy amin'ny birao an'lah indray izao! Fa n'inona tsika? Andao fotsiny e! Efa reo nomeko anareo daholo ange ny vola tato e! Haka ny vaingam-bolamena 9 kilao anatin'ny coffre an'lah lesy tsika izao fa tariho ny lalana! Malaky lah! Tsy misy volamena izany eo fa mety diso information angamba nareo e! Ndao fotsiny akao amin'ny birao an'lah fa aza mody gisa eo alah sao dia darohako amin'ny vody basy eo indray a! Tonga dia darohy be lanto rehefa mandreraka sady mandany fotoana fotsiny a! Eny lah tsara izany! Andeha lasa tsy andeha a! Aoka fa andeha ahy a! Andeha fa aza vonoina e! Haingana re lah rabainina fa mandeha ny fotoana! Ohatray! Raha azoko tsara dia mety fandrobana efa nomanina ela ny an'ireto jiolahy ireto ry Seheno a! Izany koa no fandinihako azy e! Fandrobana efa voaomana mialoha mihitsy ny an-dry zareo. Oay! Fa. Fa naninona tampoka teo akia ny zanaky ndry no misefosefo be ohatry ny sempotra izany? Ao indray akia! Tena mihetsika indray ilay aretina mitaiza azy marina. Aretina inona akia no mahazo azy? Mila tsy ho avy miaina ange izy izany e! Ka asthmatique ange akia izy ity e! Andriamanitra ô! Asthmatique hoe zanaky ndry? Eny oa! Ary ny tena loza dia adinoko any an-trano ilay fitaovana kely tokony hiainany rehefa mihetsika ohatran'izao ny fahasemporany. Hay manana an'irony nébuliseur kely ho an'ny zaza misy fahasemporana ireny ndry e! Saingy indrisy akia fa tena adinoko any an-trano ilay izy a! Tena loza marina. Ny trano ato koa mihidy daholo. Tsy misy rivotra mihitsy. Anarany mba misy ventilateur ato amin'ity tranombarotra ity nefa mijanona daholo nony tonga ireo jiolahy ireo. Ka notapahan-dry zareo mialoha ny courant mba hampiato ny alarme sy ny caméra rehetra ange e! Jereo nge fa miha-mangana vetivety teo ny tarehan'ilay zaza e! Eny akia, mijaly ny zanako. Sady miha-sempotra be izy izany. Aleo kopa ihany akia. Aleo kopakopahana tsara izy aloha ary e! Fa inona ity ataonareo ity e? Hum? Sady mimenomenona no mikofokofoka tsy hay hoe maninona. Ka manana aretina fahasemporana re ny zanako fa mba miangavy anao aho e! Inona akia ny hidirako? Za angaha no nahatonga ny zanaky ndry ho voan'ny fahasemporana? Mba miangavy re aza atao an'izany re tompoko ô! Mba azo alefa ve ny ventilateur ato fa tena tsy misy rivotra mihitsy dia sempotra le zaza. Draidraidraidraidraidraidraidray. Tsy misy ventilateur mandeha izany eo fa efa notapahanay ny courant ato. Azo? Ka aleo ara ny namanareo no hiaraka amiko vetivety. Haninona? Mba hitondra an'ity zaza ity haka rivotra kely any an-tokotany re a! Ty nga mitapy? Kopakopay fotsiny izy fa tsy misy mivoaka zany eo. Mbola tsy hilaza amiko ny tarehimarika mahasokatra an'ity coffre ity foana izany lahy a! Tohizo ny famonoanao ahy fa tsy hilaza ny tarehimarika mahasokatra an'io aho e! Tena miseho mazan-doha mihitsy ialahy ity a! Kanefa na ahoana na ahoana dia tsy maintsy azonay ny volamena ao anatin'io coffre io androany. Za aloha tsy hilaza fa ataovy izay ataonao e! Ndao ary e! Tsy maninona raha matinao aza aho. Satria vendrana aho milaka hamono an'lah mialohan'ny fisokafan'io coffre io a! Hiditra amin'ny dingana faharoa tsika fa andraso kely eo ary. Olitera Jim a! Avia lahy ty! Afatory tsara amin'ny seza ity rabainina ity dia esory ny kirarony fa ampireventsika milay io. Fa, fa ataonareo inona ny fatoranareo sady esorinareo ny kiraroko e? Miditra amin'ny degré ambonimbony kokoa tsika rehefa tsy kôzin'ny tarehimarika mahasokatra an'io coffre io elah e! Tsy hilaza, tsy hilaza an'izany aho fa ny volako rehetra efa lasanareo e! Ay! Dia ho hitantsika kely ary izany ko! Mahazo mandeha amizay lah Rajim fa omeo ahy le pince spéciale efa nomanintsika. Fa ataonao inn ny tandramokotra fisadoha inn? Tsy tandramokotra akory ty fa pince fisadoha azoko analana tsirairay no tongotr'i lah e! Ka raha tsy tian'i lah ny hijaly sy hangirifiry dia kôzio amiko ny chiffre mahasokatra an'io coffre io haingana lah! Tsy kôzy zany elah a! Dia miala tsiny fa tsy maintsy esoriko amin'ity pince ity ny tongotr'i lah. Ay! Marary ay! Ay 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 maty ah! Vono tamin'ny ankibe tongotr'i lah ray zay no afaka fa aza be taraina e! Ka hikôzy amizay lah sa tsy hikôzy a? Ataovy hoa. Tiro an-tarehimarika masokatra an'io coffre io! Ataovy izay ataonao fa tsy hilaza ahy e! Dia ireto indray ary fa ongotako indray le tongotr'lah manaraka. Ay! Marary ay! Zany izy l'ty rehefa mafy vava. Ary ho esoriko am pince daholo reto tongotr'lah reto rehefa tsy kôzy ianao. Ay! I kôzy ve lah sa tsy kôzy e? An? Mbola tsy kôzy ihany zany lah! Ay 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 marary ay! Zany ny ainako tianao io, kôzy elah sa tsy kôzy e? Fa ataon'le jiolahy inona ary Robson zany no mitaraindraina be akia? Mino aho fa misy zavatra takiany dia ampijaliany mafy Robson. Tena mba biby toetra akia zany raolona a! Inona izany hoe fanahan-jiolahy e? Dia ahoana re nefa raha tsika rehetra voatana ato amin'ity tranombarotra ity e? Ny olana koa dia ny telefaonintsika nangonin-dry zareo fa raha tsy izany dia nantsoiko Mahery. Ilay fofom-badin-dry ve? Ie. Fa afaka manao inona moa izany izy raha antsoin-dry? Ary sao dia mba afaka hanavotra antsika akia izy a! Ny zanako ity tsy salama jereo ndrina e! Inspecteur de police anie Mahery e! Hay ve! Tena tsara be izany! Saingy aiza moa izay telefaonina ifandraisako aminy? Tsisy akory. Ka misy telefaonina kely faharoa kely ato anaty poketrako ato raha hiantso an'azy ndry Ruby a! Izany e! Eny oa! Ny telefaoniko iray ihany no nomeko an'ilay jiolahy nanangona ny telefaonintsika teo. Fa ny iray an, mbola ato anaty poketrako ato sady efa nataoko silencieux. Ah! Aleo ampiasaiko izany telefaonindry izany ry Zeno a! Tsy mety raha hipetra-potsiny amin'izao tsika sady tsy hay izay mbola hataon'ireo jiolahy ireo. Ka amin'ny fomba ahoana anefa moa ny hanomezako an'ilay telefaonina sy antsoin-dry ny fofombadin-dry e? Ilay jiovavy io fa tsy lavitra antsika akory. Ho teneniko ndry rehefa tokony hanome an'ilay telefaonina ka. Te amin'ny fomba ahoana ny antsoin-dry an'i Mahery? Mahita fomba hifandraisana aminy foana aho rehefa azoko ny telefaonina any amin-dry e. Oay ky! Tena mitomany indray ky ny zanako marina a! Fa manina kendry ry Miary kely a! Tsia. Zanako. Mafana izy fa mihiboka be ato aty a! Ahiko hihetsika indray ary rehefa aseporany. Ampangino kely ny zanakao fa mandreraka ry kialanina ity a! Zaza be konetaka tsy. Fa tsy izany tompoko fa tsy zakany mihitsy ange ilay hafanana amin'ilay fihibohana ato e! Tsy raharahako izany fa ataovy fotsiny izay hampanginana azy e! Aleo rehefa hokopakopako indray izy e! Omeo hanina ange ilay telefaonina fa niopy sady tsy mijery antsika intsony ilay mpiambina. Ty ary dia ataovy tsara havina. Efa any amin-dry ihany ary izao ny telefaoniko dia inona ny ataon-dry e? Tsy taitra ndry fa io jiolahy vavy io mihitsy no asiako manampy ahy e. Amin'ny fomba ahoana ry Oby a? Mody harary kibo aho fa ampio fotsiny. Eny ary ko. Ay, ay, ah, marary aho e. Kay, ah, maty aho e. Ah, ah, marary be ny kiboko. Kay, ah, Eh. maty aho mama. Kay. Inona ity mampitaraindraina an-dry eo, an? Marary hono ny kibony dia izay no mampitaraina azy. Marary kibo ahoana koa fa aza be cinéma eo e! Marary be ny kiboko e. Ay, ay, eh, maty aho mama. Ay. Dia inona koa izao moa no namparary ny kibon-dry vetivety teo ka? Hum? Le mipetraka amin'ny tany mangatsiaka angamba no namparary ahy tampoka fa tsy haiko re a! Ay! Maty aho! Ay! Marary be izany! Mba avelao aho re hitady WC fa tena tsy zakako intsony e! Tsy misy mandeha irery izany fa miaraka isika sao fetsy eo a! Haingana ndry manaraka ahy! Efa hitanao nga ny toeram-pivoahana ato? Hum! Efa anananay ry an'ny ity ny plan ity tranombarotra ity a! Ato ny toeram-pivoahan'ny vehivavy fa haingana ndry e! Ataovy haingana izay atao ndry fa tsy miala eto am-baravarambe eto aho. Misaotra betsaka tompoko. Aiza amin'izay ilay telefaonina aty aho? Aleo sms no alefako any amin'i Mahery fa tsy mety raha appel fa sao dia ren'ilay jiovavy eo am-baravarana ao. Andraso fa hanoratra. Mahery ah! Vonjeo zahay fa misy jiolahy mpandroba ato amin'ny tranombarotra Robson. Mitam-basy daholo ry zareo dia tazonin'ny ato ny client rehetra. Io by any ity fa telefaoninan'olona no nindramiko. Zay fa lasa le sms. Aleo andrasana hoe raha mamaly izy e. Orikala amin'ity ah! Inona ihany ny ataon-dry milenty belona ao e? An? Efa hiala ka. Mialà amin'izay ndry tao fa aza be vinany ao an! Aleo aloha alefa ny Gaston mba tsy hampanahy azy. Haingana ndry fa tsy mihisatra be ao an! Efa vita re ny nataoko fa hanasa tanana kely aho aloha e. Ataovy aloha ny fisasan-dry tanana fa hisava-ndry za avy eo an! Fa ahoana kay? Ho savaiko kely ny akanjon-dry sao nampiasa telefaonina tao fa tsy maty kilolo e! Loza marina fa hisava ny akanjoko hono izy. Dia nanahoana akia ny fifandraisan-dry an-telefaonina tamin'i Mahery? Angaha tsy saika loza raha tsy mailo ary se heno a! Fa saika loza ahoana e? Heno mivanga ny resaka nataon-dry an-telefaonina. Tsy miantso an-telefaonina aho fa sms no nalefako ka. Hay ve e! Aleo marina mifandray an-tsoratra toy izay miantso mivantana. Tena nahoana? Tsy afaka niandry ny valin'ilay sms akory aho e! Nidodona an'i Meva dia voatery niala tao amin'ny WC. Sady ohatry ny tsy natoky ahy izy dia nisava ny akanjoko. Nisava ny akanjon-dry hoe? Eny hoa! Dia hitany ve ilay telefaonina? Nisava ela tokoa izy ary tsy nahita n'inon'inona tamiko aloha e! Hay! Efa natahotra marina. Fa ahoana ary no tsy nahitany an'ilay telefaonina tany amin-dry? Araka ny voalazako teo dia efa mailo aho akia. Tsy nentiko nanaraka ahy ilay telefaonina fa napetrako eo ambonin'ny rindrina kely mampisaraka ao amin'ny WC. Napetrakin-dry eo ambonin'ny rindrina kely mampisaraka ao amin'ny WC hoe ny telefaonina-ko? O ry Oby a! Ka raha very na misy mahita any ilay izy dia ahoana e? Aza manahy fa tsy ho very ary tsy hisy hahita izany ny telefaonina ndry e! Tahotra ako. Za ihany no mahalala ny fisiany eo amin'io toilette io nge e! Miala tsiny koa fa raha tsy nanao an'izany ange za dia efa hitan'i Meva taty anaty akanjoko ny telefaonina ndry e! Marina aloha izany e! Ary azo lazaina hoe mety ihany nataon-dry raha dinihako. Sady efa matoky ahy izao Meva fa tsy nahita n'inon'inona tamiko. Noho izany dia mody hanao marary kibo indray aho rehefa avy eo, ary hijery ny valin-tenin'i Mahery. Hay kosa! Heveriko fa tsy hiverina any intsony manko ndriko. Tsy maintsy hiverina any aho ka. Oay! Andriamanitra ô! Loza inona indray re ity e? Jereo ndry. Miasa ho fanintona indray ve zanako ity e? Sady miakatra be ny masony. Oay! Tena tsy salama akia izy a! Ato koa tena mihiboka be sady mafana be mihitsy. Aleoko papako indray izy fa vao mainka mifanintona be. Inona re ny ataoko an-dry ry Miary kely e? Mijaly ny zanako re olona a! Fa inona indray izao kitaba ohatry ny any an-tsena izao e? A! Io zazakely mifanintona io ve tsy hitanao e? Mba alefaso re ny ventilateur fa sempotry ny fihibohana ato ny zanako e! Ny an-dry koa ity zazakely iainako. Andray! Dia ho fidiny an'io zaza io ve ny ho asthmatique aminao? Ary marina koa ndry fa tsy miseho mamalivaly eo a! Tena mba mifona sy milela-paladia re a! Mba avelao hitondra ny zanako any ivelany aho fa ho faty ato izy e! Tsy misy mivoaka zany eo ry kialaniny ity a! Ka ho fatin'ny hasemporana ato ange ny zanako e! Mba amindrao fo re tompoko fa mijaly izy a! Marina ndry fa tsy manao alika mitomany valala eo e! Mifona re tompoko. Zao fotsiny no izy. Kopakopao tsara ny zanaky ndry mandra-piveriko fa eran'i Belanto raha azo alefa ny ventilateur ato na tsia. Mbola tsy vita foana ve ny ataon'lah ato ry Belanto a? Vita ve ny ataoko dia hilona ato aho amin-dry e? Mazan-doha tsy mety manoro ny chiffre mampisokatra an'io coffre io mihitsy ity rabainina ity. Mba lehilahy mafy vava koa izany ka! Efa tapitra nesoriko tamin'ny pince daholo ny ho tongony fa tsy mety mikozy lery e! Tonga rangahy dia le fika farany efa nomanintsika ampiharina aminy raha izany a! Ary tsy maintsy izay tokoa fa dia ho hitako amin'izay raha mbola hiseho milay lahy ry rabainina a! Ah, ataovy izay ataonareo fa tsy hilaza ny tarehimarika ilainareo aho e! Hitan-dry izany? Ela ihany ny niainako fa mbola tsy nahita olona be mokony tahaka an'ity rabainina ity aho. Ary raha hitsakitsaky izany ity tongony vao nalana ao ity dia ahoana? Marary aho e! Marary aho fa tonga dia vonoy e! Aleoko maty toy izay hanoro ny tarehimarika tadiavinareo. Jereo amin'izany ary. Betsaka ihany izay fampijaliana nataoko an'i Lery izay fa tsy nampibaradaka an'i Lery mihitsy ange e! Tena miaiky aho ka! Ny endriny potiky ny totohondry, ny hotongony tapitra niala fa mbola mafy vava ihany. Tonga letsy dia ny dingana manaraka atao fa taraiky be tsika. Eny la tsara izany ry Robson a! An! Hiditra amin'ny degré faratampony tsika ary ho hitako amin'izay ny mampamazan-doha an'lah. Ataovy ho azy ataonareo fa tsy hiteny mihitsy aho. Dia ho hitantsika eo izany e! Ary inona aloha ny anton-dian-dry aty e? Misy tsy milamina angaha? Tena mahandreraka letsy le zaza kely mifanintona be ao fa sempotry ny hafanana. Dia inona moa no idirako amin'izany? Ka saika hanontany an'lah za hoe azo alefa amin'izay ve ny courant hampandeha ny ventilateur fa ho faty le zaza ao ka. Hay ve e! Fa angaha tena mifanintona grave be mihitsy izy izany e? Hein? Ka efa miakatra hatramin'ny voamasony ko! Raha miverina anefa ny courant dia mandeha daholo ny camera ato amin'ity tranombarotra ity e! Izay no olana. Nefa tsika koa mila jiro fa efa amin'ny enina ora hariva ange zao e! Zao rangaha, asaivo tapahan-dRaloma manokana daholo ny camera rehetra vao arehitra ny jiro. Zay ny fika hitako mety. Eny ary fa aleo za handeha e. Ok. Dia asaivo maka aty Rajim manampy ahy hitondra an'ity Rabainy ity hiala ato fa ho tohizana any ny tantara e. Ok letsy a! Mifalia daholo nareo fa efa azo alefa ny ventilateur e. Tsy maninona na tsy alefanareo tsony aza e. Fa ahoana? Ela loatra ianao fa efa maty ny zanany e. Veloma ankidry Miary kely a. Veloma izany zanako izany fa izao ny akason'ny tany e. Miary kely a. Aleoko ho faty izy fa mijaly fotsiny sady maha be problème e. Andraisany mba teninao. Satria ve tsy ianao niteraka an'io zaza io? Mangina hoa ndry fa aza be tatasika eo a! Sa tifiriko amin'ity basy ity dia hangina mandrakizay? Hay tena nampijalian'i Belanto tao amin'ny biraony mihitsy akia Monsieur Robson-ko. Jereo ny an-tarehiny mihoson-drà e! Sady ny tongony maratra be koa. Biby toetra ange akia io Belanto io ary avy aminy ihany izao no namoizako an'i Miary kely e! Aok'izay akia. Ireto vovo-dronono an-janako no nidirako tato kinanjo. Fahafatesana ho azy no Aoka akia izay a! Aok'izay fa mety hankarary an-dry ny alahelo sy ny ranomaso be loatra. Mahereza fa vehivavy tanora ndry ary mbola manana ny hoavy ndry. Eny e. Afaka n'inona intsony moa k'y za fa tsy maintsy mampionon-tena. Nefa misaotra ny fampaherezana ataon-dry fa manamaivana ny fahoriako izany. Izany eo ihany fa ataon'ireto jiolahy ireto inona ary Monsieur Robson no apetrany eo amin'ny seza afovoan-trano eo? Te asa akia fa za koa efa dodon'ny fahoriana mianjady amiko a. Mihaotrotroko indray aky aloha ny vata mangatsiaka miaritra sao dia torofana ny sandrin-dry a! Tia ry izy e! Manontany an'lah farany ary Robson a! Hilaza an'le tarehimarika ve lah sa mbola tsy hilaza foana a? Efa fantatrao ny valin-teniko fa tsy hilaza mihitsy aho e! Ay e! Aleoko maty toy izay hanoranareo ny tarehimarika hampisokatra ny coffre ao amin'ny biraoko. Dia afa-nenina amin'lah fa tonga ny fotoana hirosoantsika amin'ny degré faratampony izany e! Ataovy hoa izay ataonareo fa tsy hampiova ahy izany e! Aza miseho milay letsy e! Averiko amin'lah indray fa efa vitanay étude mialoha nge hoa momba an'lah sy ity tranombarotr'lah ty e! Tsy miala ato izay raha tsy azonay ny volamena 9 kilao voatahiry ao amin'io coffre an'lah io. Maniry nify koa tsy haniry nareo raha zany e! Hay! Tonga dia vonoy ho faty fotsiny aho dia avelao ireo olona ireo hamonjy fidiana fa mampalahelo. Fa mihevitra anay ho paiso mihitsy mantsy elah a! Ko raha tsy daika letsy zaiko hoe hamela an'ireo olona ireo hody. Ny vady aman-janak'lah nefa anatin'ireo olona ireo koa. Fa, fa ahoana nahalalanareo fa eto ny vady aman-janako? Eh! Alakamisy ange androany Monsieur Robson e! Efa fantatray fa mandalo sy maka entana ato amin'ity tranombarotr'i Lahy ity Madame Claire vadin'i Lahy sy Eric zanak'i Lahy. Dia, dia maninona anefa raha fantatrareo fa maka entana ato isaky ny alakamisy ny vady aman-janako ka? Dia tonga eo indrindra isika le zama a! Tsy handany fotoana amin'i Lahy tsony aho a! Fa rehefa tsy hilaza ny tarehimarika aminay Lahy dia ny vady aman-janak'i Lahy no ataonay sorona anio. Aa, avelaonareo ny vady aman-janako fa za vonoina e! Toa mitady hibaradaka sahady tonton Robso zany ry Belanta a! Ho hitany kely eo fa tsy mamafy vava azy ary Meva. Ô ry zalahy! Eto mankaty amiko jao dia zao le madama bory volo sy le boay kely mikasikety mainty io. Aoka nareo ny vady aman-janako e! Gaga elah fa fantatray ny vady aman-janak'lah a! Tonga dia tapeno ny vavan'izy mianaka ireny Rajaonsa sao mitabataba mandreraka eto a! Dia ampandolio eto anatrehako eto. Avelao nareo any vadiko e! Avelao koa ny zanako. Ka zao lesy e! Lazao anay fotsiny le chiffre secret mampisokatra ny coffre an'lah dia avelanay izy. Tsia, tsy hilaza an'izany mihitsy aho fa avelao fotsiny izy e! Tsy avelanay lty izy raha tsy milaza amiko mitarehimarika an'izany lah! Mazava amin'lah zay? Ka tsy misy idirany ange ny resatsika e! Misy idirany tokoa satria izy mivadin'lah. Mitavana sy miliba amin'ny harenan'lah ary na le volamena 9 kilao anaty coffre an'lah aza dia ikambananareo nefa fantatray ny fiaviany. Tena nitsikilo ny fiainanay mihitsy ange nareo raha izany e! Saingy lazaiko fa tsy misy idiran'ny vady aman-janako ny fiharian-karenako. Fiharian-karena azo tamin'ny hafetsena? Maninona moa mpidon'lah an'lah rery le volamena 9 kilao nefa ny patron-nay niray antoka tamin'lah? Aferanay izany fa tsy aferanareo e! Aferanay le ty satria iraky ny patron-nay zay haka an'le volamena. Ka rehefa tsy hanome an'ilay volamena lah dia ty poletako ty ny hamparitaka ny atidohan'ny vadiny lah. Aa aza vonoina izy hoa fa za vonoina e! Miankina am lah ny hahavelona sy hahafaty azy e! Raha ary raha mbola miseho mafy vava ihany lah dia io boay kely zanak'i lah io no faty manaraka. Zay ny izy fa omeko folo minitra elah ny eritreretan'lah. Tena noana akia za zany a! Zany e! Za indray tsy noana fa mangateta fotsiny. Reraka akia ko. Ato anaty tranombarotra feno sakafo tsika nefa ohatran'ny mangetaheta ambony lakana ihany. Sady noana ambony sopitra. Ndry. Ary manina no napetraky ndry amin'ny tany nofo mangatsiaka ny Mihary kely? Tsy mahatrotro intsony akia aho fa reraka. Sakafo izao no ilaiko. Ento aty akia izy fa aza atao eo amin'ny tany eo ah. Inona no maha sarotiny amin-dry amin'izay zazakely efa maty io fa avelao eo e. Zanak'i ndry nge io ry Seheno e. Ny zanako aza e. Hum. Hanomboka indray ny tabatabanareo roa reto an. Sa misy inona? Tsy izany fa tena noana sy mangetaheta mihitsy izay e! Nefa ato mba misy sakafo sy zava-pisotro ihany. Efa amin'ny fito ora mahery nge izao e! Eny tokoa. Na izaho koa aza izany tena mahatsiaro noana mihitsy fa aleo aloha resahako vetivety Belanto. Ary za ndry nilaza tamin'iny jiovavy iny hoe noana a! Inona akia ny olana amin'izany a! Za kosa aloha tsy hampijaly tena amin'ny hanoanana eto raha mbola misy hevitra ka. Mino aho fa tsy ho sarotiny Belanto ary hanome sakafo antsika ry zareo. Za ndray tsy hahatelin-kanina mihitsy angamba ka. Rano hosotroina zao no ilaiko fa maina ny tendako. Belanto a! Raha mbola tsy tapitra ny fotoana asain'lah eritreretan-dRobson dia aleo letsy ny olona omena kaly fa na za koa aza ange tena noana be e! An! Ary ohatran'ny mety tokoa izany an! Tsika ve hi-trèfle ato amin'ity supermarché feno kaly be ity fa alaivo ao izay tianareo dia omeo koa ny olona e! Aleo ary za sy Rajim haka izay azo hohanina ato dia hizara amin'ny olona e! Ary inona ny kaly hoentiko an'lah? Ah, labiera amin'ny kanety ho entina anah e! Dia asio saucisson sy mortadelle akia. Eny ary fa haka kaly sy hizara azy vetivety aloha izay an! Ok. Jereo ndry fa nanaiky Belanto. Ary iny fa lasa naka sakafo antsika Meva sy ilay jiolahy namany. Aleo koa izy haka sakafo fa mampalahelo ny olona vao tana ato e. Inoako fa maro izao ny noana sy mangatita tahaka ahy. Tena marina mihitsy kia izany an. Sady efa ora iray mahery ange tsika no nihiboka tato e. Na ny polisy na ny zandary mbola tsy nisy tonga nanavotra antsika hatramin'izao. Ka tsy mora ange ny manavotra antsika ato e. Toy ny takalon'aina mantsy isika ka tsy maintsy omanina sy atao maty paika ny fomba hanavotany antsika. Dia hiandry ny rariny eto izany ko. Soa ihany fa mba mitsinjo olona ireto jiolahy ireto ka manome sakafo antsika. Raha tena mitsinjo olona izy ry Seheno dia tsy hitazona antsika ohatr'izao mihitsy fa mba mamela antsika hody ah. Efa ela ange tsika ry Oby no tokony afaka nody e! Fa le Robson Robson io mihitsy no miziriziry tsy mety milaza an'izay chiffre mahavoa an'izany coffre izany. Maninona ary Seheno no lasa niova toetra tsy haiko izany. Toy ny tsy maty zanaka koa izy fa tena niova be. Ny fatin-janany aza moa dia napetrany amin'ny tany ary tsy. Tazany maso akory fa dia sakafo no mahamaika azy. Henoy kely azafady a! Fantatray fa maro aminareo ny noana. Noho izany dia hizara sakafo ho anareo izay fa aza misy mihetsika amin'ny toeranareo nareo. Waouh! Tena atosika amin'ny kadiana sarety kely mihitsy akia ny sakafo entin-dry zareo a! Aty koa mba hitondray e! Aty! Nidonam-pahoriana mafy sy tampoka loatra va re ny sahin'ny ka nampiova azy e? Aza misy mikoropaka fa azo ampiana foana ny kaly zaraina aminareo e! Tsy halany firy amin'ny kaly ato amin'ny tranombarotra Robson akory tsika e! Dia samia mihinana finaritra fa zao mba fetin'ny faran'ny taona iarahantsika e! Reto ny bera amin'ny kanety tsakitsakin'lah ry Belanto a! Merci rangahy! Zara sakafo ho an'ny olona aloha izay. Humm merci ry chérie a! Sady bien glacé be mihitsy izy izany a! Tia ny rano sy biscuit ho anao ry Robson fa aza mitanondrika eo a! Dia tiana ianao madama a! Dray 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 dray! Azo omena ry Robson sy ny vady aman-janany ry Meva fa eto aty ny an'ireo a! Ary aza esorina akory ny tampom-bavany. Olona mpanana sy voky matsiro isan'andro ireny ka aleo mba hitazana fotsiny androany e! Eny indray ary ko! Dia tsy mba manindry afa-tsy rano monja tokoa kindry ry Oby a! Tsy misokatra mihitsy akia ny vavoniko a! Ka mbola misy jus gâteau ange ireo sao dia tian-dry e! Sady matsiro be ilay izy a! Mazotoa ndry fa tsy misokatra mihitsy hoa ny vavoniko. Sady ny saiko koa tsy mitombina fa manontany foana hoe aiza ihany ary Mahery sy ny polisy namany no mbola tsy tonga. Ze voky akia no maharaka ny namany retsy a! Sady tsy mpira hita karazan-tsakafo agogo ohatran'izao nge ndry na krismasy na taom-baovao e! Mazotoa ndry e! Ha! Dia tena hazoto mihitsy izany fa izany no komandiko an'ireto gateau be crème be reto ko! Dia adin-dry hatramin'io zanak'ndry maty io mantsy a! Jereo ity izy fa avelan-dry amin'ny tany fotsiny. Aleo izy hodrodroiko fa mampalahelo ahy ka! Eie! Zazakely efa maty io ka asian-dry olana. Reny niteraka azy ihany ve ndry dia miteny ohatr'izany e? Mba inona izao no holazain-dry amin'ny vadin-dry raha afaka mody tsika fa tsy ho vonoin'ireo jiolahy ireo? Ouf! Inona moa no holazaiko aminy eo fa lazaiko fotsiny hoe nihetsika ny fahasemporany dia maty izy ko! Tamorain-dry ery izy izany an! Aleo trotroiko ny vatany fa mampalahelo ahy ka! Zao e! Tapitra ny fotoana nasaiko nieritreretan'lah ry Robson a! Sady mba navelako hikaly kely ihany koa ny olona. Ka lazao amin'izay ny tarehimarika mahasokatra ny coffre ao amin'ny birao an'lah. Mbola tsy mazava aminao foana ve ny teniko e? Vonoy ho aza raha vonoinareo fa tsy hilaza velively ny code secret mahasokatra ny coffre-ko. Humm! Aiza izany ny vavan'lah? Ny tsara aminareo dia ny mandeha mandositra amin'izay sao tra-tehaky ny polisy eo. Marenina letsy fa tsy elah indray ny hanoro izay tokony hataonay a! Ny polisy na zandary mihitsy aza ny andrasanay hamoaka anay eto raha tsy fantatr'elah izany. Maninona tsara? Milona be zany Rabainina fa zao fotsiny ah! Manisa telo ah ka raha mbola tsy mikozy ny tarehimarika ilaiko alah dia asesiko ho vonoina eto anatrehan'lah reto vady aman-janak'lah reto. Madame Claire vadin'lah no anombohako azy sady efa eo amin'ny lohany eo mihitsy ny vava-baso. Ah, aza vonoinao ny vady aman-janako fa zaho ah vonoina e! Tsy te hahalala an'izany ary lery fa tapitra ny isa telo dia miparitaka ny atidohany ah! Isa! Oka marina e! Aza vonoina hoa ny vadiko e! Roa! Oka hoa e! Zay marina. Dia vonoinao tokoa mantsy ny vady andrefimandriko a. Za hoa tsy misangy izany aho fa teneniko izany a. Mpamono olona tsy mifaditrovana. Tsy rariny izao ka! Tsy rariny izao e! Noho elaisany letsy no nahafaty azy fa tsy noho za. Fa za ve no namono azy sa ianao e? Dia mafy ny vava lahy le ty fa inona ndray a? Indrisy ry Claire a! Indrisy ry vady malalako. Hitan'lah zany fa tsy miblagy tokoa za a! Ary anjaran'ny zanak'lah ndray zao. Esory tany ty fatin'ity madama ty dia ataovy eto anilako eto ndray io boay kely io Ralom a! Aa okanareo ry zanak'lah tokana e! Okanareo izy hoa! Tena mahonena izao zavatra izao ka! Marina raha ho tantiko ny hahita ny famonoana an'io ankizilahy kely io. Ny famonoan'i Belanto ny reniny teo aza efa nampifarahontsana ahy. Ka ny hamafisan-dohan-dRobson koa nge no mahatonga an'izao e! Maninona izao raha nolazainy izany chiffre mampisokatra coffre izany dia vita? Jereo ange fa mangovitry ny tahotra be sady mipipy am-pataloha mihitsy ilay zazalahy kely e! Tena fom-biby mihitsy ny an'ity Belanto ity ka! Dia ho sahany koa ve ny hamono an'io zaza tsy manan-tsiny io nefa vao dimy na fito taona monja? Ary mipipy am-pataloha boay kely izany a! Aza matahotra lesy fa indray mipi-maso dia hihaona any ankoatra lasa rabôfon'ny lisany a! Tena tsy tantiko izao fa aleoko miala eto ka. Ity raiso ny zanak'i ndry. Ataoko inona iny fatin-jazakely iny fa apetraho amin'ny tany eo ka. Ary ho afaka ho aiza koa moa ndry? Mody hitaraina harary kibo indray aho fa aleoko mamonjy toilette. Mety tokoa izany fa mba eto aty amin'izay ilay telefaoniko any ary e. Mino manko aho fa tsy hisava an-dry intsony Meva fa matoky an-dry. Eny e. Fa ampio fotsiny aho rehefa mody mitaraina marary kibo a. Atombohy ny cinéma an-dry fa eto aho hanamafy azy e. Ty boay. kelin'ny lahy indray izao no faty manaraka ka jereo tsara ny anaovako azy e. Mifona sy milela-paradis re aho fa aza vonoinareo ny zanako e. Tsy mahalala an'izany fifonana izany anie ty fa eto amin'ny loha keliny izao ny vavabasiko a! Isa! Roa! Ay! Marary aho e! Ah! Marary aho mama! Ndry! Fa inona koa no mahazo anao Rasipa a? Inona no mahazo anao? Marary be ny kiboko e! Ah! Maty aho marina! Kay! Ay! Ay! Fa ahoana ary izany a? Fa ahoana? Ka tsy mahazaka le mipetraka ela amin'ny tany hono izy dia izay no mankarary ny kibony e! Hum! Izay indray ny an'i kiala mparary lava io. Mangina daholo aloha e! Mangina hoa! Sao dia diso voky tamin'ilay kalo nozaraina teo kosa ianao Rasipa no tsy nahalala honina a? Izy ary tsy nihinan-kanina akory fa rano no sotroiniko. Mba amindrao fo re fa tena marary aho e! Tena marina e! Fanindroany izao nitaraina marary io ry Belanto a! Ary efa nentiko tany amin'ny WC mihitsy. Ka tsy fananiko ange fa marary aho e! Ay! Mba avelao re aho hamonjy toeram-pivoahana indray raha sitrakareo e! Ay! Aa! Eto any Super mevava mandreraka be a! Hum! Mety film fotsiny sisa ny an'io fa tsy marary kibo izany intsony io. Mba mandiava anao ny mahazo ahy fa tena marary anie aho e! Aleo mihitsy re izy ho any amin'ny WC any fa sao dia maninomaninona eo ka hanahirana ka. Tsy quoi rangah zany fa eto mandeha any izy ry Meva. Misaotra indrindra tompoko. Tony ko rangah vehivavy mandreraka tsy. Farany izao fa tsy hiambina ndry akory no nataoko raharaha a. Ainga ndry fa tsy mitaredretra eo e. Dia ataovy tsara ambina any amin'ny toilette any iny fa sao dia be vinany any ry Meva. Matokia ialahy fa tonga dia mibasiko no miresaka amin'io raha vao be vinany eo. Tsara vintana ialahy ry boakely fa nisy an'iny sipa marary kibo iny a! Inona re no ataoko mba tsy hahafaty an-janako e? Tena tsy ho tantiko ny hamonoana azy eto anatrehako ka. Aleo mody hangataka minitra vitsy aho, sitrana ahy mba mahita hevitra mandra-pahatongan'ny polisy. Ka ahoana ry letia e? Averiko amin'izay ny isa telo raha mbola tsy hikôzy an'ilay code secret mahavoa ny coffre ialahy a! Isa! Aza vonoina re ny zanako fa zaza tsy manan-tsiny izy e! Roa! Oaka fa hilaza aho e! Oaka hoa! Oaka fa hilaza aho! Hikôzy an'ilay tselaka miseho mazan-doha tahaka an'inona ery! Mihaino an'lah amin'izay ary aho! Ho lazaiko anao ny tarehimarika mahavoa ny coffre-ko. Malaky letsy e! Raha avelanao hiresaka kely amin'ny zanako aho. Inona indray no mbola kôzila aminy e? Hein? Fantatro fa tsy maintsy ho vonoinao aho. Fantatro fa tsy maintsy ho vonoinao aho rehefa azonao ilay volamena ao amin'ny coffre-ko. Noho izany, esory aloha ny tampom-bava amin'ny zanako fa te hiresaka farany aminy aho. Faharoa sady farany izao hitondrako an-dry aty amin'ny WC izao an! Tsy misy adalain-dry isak'izay mihetsika akory eo. Ka tsy fidiny ho ange no tratry ny aretin-kibo tamiko ohatr'izao e! Ela be izany fa midiry haingana ndry e! Dia mba haingana fa tsy laozana milenti-belona ao indray. Aleo amin'izay aloha alaiko ilay telefaonina napetrako ato. Ha! Io hoe ny fanamaly ny SMS-ko Mahery. Sady efa sms roa izy izany. Andraso hivakiana ny voalohany e! Mitonia fa ho avy izahay malala a! Ary ity faharoa ity e! Efa an-dalana izahay fa aza matahotra. Tsara izany fa aleo valiako. Tonga vaingana fa mampihoron-koditra ny famonoan'ireo jiolahy ny olona ato amin'ny tranombarotra. Belanto no anaran'ny lehibeny. Zay. Ary aleo alefa amin'izay. Fa mbola tsy vita ihany ve ny ataon-dry hatramin'izao e? Tsy mety lasa akory angaha ity sms ity fa mampifilafila be ny réseau a. Mbola tsy vita foana ve hoa ny ataon-dry ao an? Kely sisa dia ho vita ka! Tena mandreraka koa rangaha tony réseau tony ka! Ary efa maika ny tena vao manondrana izy. Marina raha mety lasa mihitsy ilay sms. Aa ela be zany fa na vita na tsy vita dia mialà tao ndry fa tsy ilaozan-dry mihisatra ao fotsiny. Efa kely sisa e! Ka ela loatra ka! Zay rangah vao lasa le sms. Ary aleo amin'izay afenina tsara ato anaty akanjo ity telephone ity dia hiala ato. Mino aho fa tsy hisava ny akanjoko intsony Meva fa efa matoky ahy. Raha tsy sodonana mantsy ndry tsy nivoaka tao mihitsy an! Sa mbola naninona? Naninona moa aho fa avelao hanasa tanana vetivety e! Ary haingana ndry. Zay dia vita ka. Dray-dray-dray-dray-dray-dray. Ary maika ho aiza? Etsy aloha savaina kely ny akanjon-dry fa tsy mody adala eo a! Ka efa nisava ange ianao tamin'ny voalohany fa tsy nahita n'inon'inona taty amiko e! Ao aloha savaina fa aza be resaka eo e! Hum! Inona izao ty? An? Inona hoa ty? Hay mi-telephone no tena ataon-dry dia mody hoe marary kibo? An? Iza hoa? Fa miandry hotifiriko amin'ity basy ity ve ndry vao hiteny e? An? Matiko ndry androany a! Ka tsy ho misy ho fatinao amin'ny Tapaka ny tanako fa aza olona tena hoa! Ka latsao ny basinao dia ndao hifampitana raha tena vehivavy e! Latsaka ny basiko marina. Ary satria efa afaka ny tanako dia iny koa tatazo! Andaka ho aiza ity tongotro ity e! Andaka ho aiza! Oay! Tena voaray ny tongotro marina. Kinga ohatran'ny saka koa kiala ratsy ity ka! Ingaiko ambony ity tongotrao ity dia mianjera rafaty ihany! Toa nianjera dia tsy nihetsika intsony. Raha tsy fianjera koa izy teo fa nitotona mafy tamin'ny tany ny lohany sady niolana ny tendany. Andraso e! Oay! Tena tapaka ny taolana eto amin'ny hatony marina. Tsy misy hevitra intsony dia efa maty tanteraka. Veloma letsy ry Eric a! Veloma izany zanako izany. Tsy maintsy ho faty aho fa hendre tsara ny zanak'i Dada a! Lava be loatra izany satimakareo izany Rabainina fa ok izay a! Esory amin'izay ity boay kely ity Rajim dia apetao ny tampom-bavany a! Veloma letsy ry Eric a! Veloma ny zanako. An'isa telo amin'izay ary Robson a! Rehefa tsy hikôzy an'le chiffre elah dia afoy izy ity boay kelin'lah ty fa efa eto amin'ny lohany zao ny vavabasoko. Isa! Ok! Aza vonoina ny zanako fa hilaza tarehimarika ilay anareo aho. Ndry! Zay koa nga vao vita ny nataonao tany amin'ny toilette tany ry sipa manja kely a! Hein? Ieny tompoko. Ary aiza i Meva? Toa ohatran'ny ianao irery no naka aty fa nankaiza ny mpiambina anao? Mbola misy ataony hono eo dia nasainy nandeha aho ko. Hay! Bon! Mino an'lah amizay ary Robson a! Kozio amizay hoe ny code na ny tarehimarika mampivoha an'io coffre an'lah io. Cinq, huit, six, zay le izy fa aza vonoina zanako e! Cinq, huit, six hoe e! Ela ny ela ka nivaha ihany zany ny lela Monsieur Robson marina! Mamy tokoa ny zanaka a! Aza vonoina re ny zanako fa efa voalazako anao ny tarehimarika tediavinao e! Tsy hamono azy aho letsy raha tsy manoro voa an'lah. Tena marina izany ka! Tsy mandainga ary mianiana amin'io zanaka io. Tsy ratsy kosa aloha ilay code an'lah e! Fanafozana ny teny hoe je t'aime amin'ny telephone foza orana ny cinq huit six. Mba vahao amin'izay ary hoa ny fatoran-janako dia mba esory ny tampom-bavany raha sitrakao e! Non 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 non! Tsy miditra amin'izany tsika Rabainina raha tsy efa azonay ny volamena ao anatin'ny coffre an'lah ao a! Ary inona foana aloha ary ny ataon'i Meva any amin'ny toilette any e? Ohatran'ny efa ela ihany izay a! Aleo mihitsy ho dodosako any fa milona be tsy. Ambeno tsara lesy ireo olona ireo ry zalahy! Any amin-dry ihany ve ny telefaoniko ry Oby? Nentiko ity fa sokafy ny poketran-dry hampidirako azy haingana. Haingana ry ao. Zay. Dia misaotra betsaka an-dry fa efa an-dalana hono izao Mahery sy ny polisy namany. Izany an! Ary inona no naha ela an-dry tany amin'ny WC tany sady Meva koa toa mbola tsy mipoitra avy any hatramin'izao? Loza ange ky e! Matahotra an'i Belanto mihitsy aho izao, indrindra rehefa miverina eo izy. Fa nisy inona ry Oby a? Hitan'i Meva taty anaty akanjoko iny telefaonin-dry iny. Izany ve akia? Eny hoa. Dia inona no lazainy? Tezitra sy nanambana basy ahy izy. Taitra sy tezitra koa aho dia nanohitra azy. Dia nanahoana? Dia raikitra tao ny adinay e! Saingy indrisy fa maty akia izy a! Oay! Maty ndry ve Meva? Eny hoa. Ary mahay miady be kay ndry fa mody jomoka fotsiny a! Marina aloha fa nampianarin'i Mahery ahy hiady ihany aho. Saingy ny tena nahafaty an'i Meva dia izy ratsy fianjera. Ratsy fianjera ahoana e? Nitontona tamin'ny tany ny lohany sady niolana ny tendany dia tapaka ny taolan-katony. Kay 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 kay. Tena ratsy izany a! Hum, iny ary ny ndry fa tamy mifatrafatra manatona antsika be loatra. Loza! Inona an'io ry sipa fa mivonoa tena tao amin'ny toilette kay Meva a? Dray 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 dray. Aza vonoin'lah izy ry Belanto a. Mikisandry iry se fa tifiry koa. Adinon'lah ve ny planinatsika fa mbola misy ilaintsika azy e? Sa tian'lah hikilaosy ny zava-drehetra? Dray. Angaha moa mifankahalala nareo reto? Namanay izy raha tsy fantatry tena e. Ary raha ny hatezerako no ampariko dia tsy mahita taom-baovao tenany io. Andray. Hay ve ndry ka naman'ireo jiolahy ireo e? Tena tsy nampoiziko marina. Namany ako maninona? Zara ndry aza nisy anah fa raha tsy izany voatifitra teo ndry. Tsy maninona fa tifiro koa ary aho tifirinareo e! Aza maika retsy a! Mbola mila ndry izay ahafahanay mivoaka ato rehefa vita ny ataonay. Ary io zazakely maty io izany zanak'i ndry marina sa zanak'iza? Zanak'olon-kafa midina io raha tsy fantatry tena e! Hay zaza nangalarina! Tsy aferan-dry izany fa aferanay e! Izao fotsiny ny ataovy an-tsaina a! Planina efa voaomana ny anay ary tafiditra ao anatin'izany ry! Tafiditra ao anatin'ny planina nareo ahoana e? Tsy fanazavana an'izany izao fa ndao haka an'ilay volamena atsy amin'ny biraon'i Robson atsy ry Seheno a! Ndao tokoa letsy sady henoiko fa efa ao ivelany ao izay inspecteur mahery fiancé amin'i mademoiselle Ioby a! Vehivavy tsy vanona Randria! Ho atsy amin'ny biraon'i Robson aloha izay ry zalahy fa ambeno tsara ireto olona ireto a! Indrindra ity sipa iray ity fa ohatran'ny be vinany be. Tena tsy nampoiziko ho naman'ireto jiolahy ireto mihitsy e, ny marina. Ah, tsy misy tandroka tokoa ny ratsy ka. Dia maty tokoa ve ny fahitan'i Lahany Meva tao amin'ny toilette tao ry Belanto a? Efa hoe maty izy ko. Afaka mijery ny fatiny nge ndry rehefa avy eo raha tsy mino e. Vaovao tena tiako kosa izany an! Eny e, efa arako koa nge fa mahafaly an-dry ny nahafaty azy e. Tsy tiako mihitsy koa ny fampirafesan'ny lahinay roa vavy ka. Tsara ho azy ny maty. Ary aleo amin'izay aloha vohainy ity coffre ity ry chérie ahitana ny ao anatiny a. Firy moa ilay chiffre ankozin'i Robson teo? 586 lesy f'elah koa izany tsy. Zay tokoa fa andraso. Cinq a, de huit a, de six. Io fa mivory be lahy. Tena mivoa. Ary eo misy bolongam-bolamena anankitelo ohatran'ny biriky. Eny tokoa. Azontsika ihany ireto ary ohatran'ny 9 kilao mihitsy ny fitambaran'izy telo izao e. Oay, tena faly be aho chérie a. Bisous mihitsy aloha ka. Vita ny mission antsika akia. Niteny fa nivoaka avy ao amin'ny biraon'i Robson Belampiseno. Miranendrika be ry zareo fa nahazo an'ilay volamena angamba. Sady mifampisakambina toy ny mpifankatia. Tena miaiky aho fa handeha anjiolahy fetsy ireto ka. Mahazo mandeha amin'izay indrindra hijery an'i Faty Neva fa za kosa hikozy amin'ireto olona ireto e. Eh, eny ary fa andeha hijery an'izany fatin'i Meva any amin'ny toilette izany aloha za e. Zao e! Mifalia daholo tsika ry akamako isany fa azontsika ny volamena 9 kilao a! Merci beaucoup lesy Robson a! Efa azonao izao ny volamena ka mandehana amin'izay nareo e! Na avelao ny olona mody fidiny. Tsy efa averiko amin'lah foana moa hoe tsy elah hoa mibaiko anay azo! Ary fantaro fa tsy miala eto izany izay raha tsy tonga ny mpitandro filaminana hamoaka anay ato. Mazava amin'lah? Hamoaka anareo ve sa hisambotra anareo e? Fikavolenta letsy izany Rabainina fa tsy arak'lah! Ka inona ary no mbola hitazomanareo anay e? Mila takalon'aina letsy izay ry lezama a! Saingy ialahy kosa tsy mivoaka velona eto. Ahoana tsara hoe e? Izany ny iza ry bainina a! Efa azonareo ange ny volamenako e! Dia ahoana no mbola. Tsy misy ilana an'lah tsony letsy a! Ary tsy maintsy ampanginina mandrakizay ny vavan'lah! Mifona re, mba mila anie Erika kely zanako e! Tsy mivaky loha amin'izany aho letsy ry lery fa ataovy ny vavak'lah farany a! Erika kely kosa avadika chiffre rehefa tafavoaka eto zay fa aza antenaina tsony e! Andriamanitra ô! Tena ho vonoin'i Belanto Robson fa tsy ilainy intsony. Marina tsy mahonena ilay zanany. Aza maika hamono an-dRobson eo ialahy chérie fa mbola miandry kely tsika a! Chérie hono. Hay tsy mpinamana fotsiny reto fa mpifankatia mihitsy. Mbola vao mampiomana an'le ry fotsiny za ka. Miandry an'le fotoana mahamety azy fotsiny tsika dia efa raikitra. Zay ary aloha fa hitsikilo kely any ivelany any aho rahefa tonga marina ry zalahy mpiray e. Mandehana tokoa jereo letsy a! Dia ahoana akia ry Oby a? Tsy nampoizin-dry mihitsy ny zava-misy androany io. Tsy nanam-po tokoa aho satria hividy zavatra ho an'ny mariaziko amin'ny faran'ny taona no anton-diako tato. Kinanjo tojo ilay namako tsy foiko ho nivadika jiovavy. Ny vola ny hozatry ny fiainana ry kala Ioby a! Hafa ny taloha fa rehefa kandra misy vola dia ataoko daholo ny ahy. Mihevitra manko izao ndry fa vola madio daholo ny ireharehan'ny mpanakarena ankehitriny a! Indrindra ny mpanao politika. Dia hanompo vola izany re e! Na fy aza ny hamalina ny lela tsy atao jono retsy a! Ary na mamy aza ny harena ny fanahy tsy fivarotra. Dia ny mbola misy ny fotoana dia mibebaha sy miovà fo fa mbola tian'Andriamanitra ndry. Tsia! Tsy mandaitra amiko raha ze resaka fivavahana fivavahana izany ry kala a! Mba niditra am-piangonana ihany aho taloha fa aleon'ny fihatsaram-belatsihan'ny mpivavaka. Firifiry moa ny mpanao tombokotomboko sy miantso Jesosy fa tia tena, miavonavona, mpanavakavaka, be felonana, mpitsara ivelany, mankamamy vola sy liam-boninahitra fotsiny. Inona foana ary ny ataon-dry Mahery sy ny polisy namany eo ivelany eo no tsy manavotra anay? Sa manomana ny paikady hanafihana an'ireto tsy mataho-tody ireto? Eh, mampalahelo ery Monsieur Robson mifatotra sy mitanondrika eo ambony seza. Erika kely zanany kosa mipetraka amin'ny tany, mipitrapitra mijery an-drainy sady mifatotra sy voatapim-bava. Hanahoana re fifaran'izy mianak'ireo e? Mazava amin-dry tsara ny planantsika ry chérie a! Mazava amiko letsy f'aza matahotra elah a! Oay, misy sms ity. Fa inona ary no lazainy? Sms? Vakio e! Ioby a! Aza matahotra ndry fa tsy ho ela dia hanafika ireo jiolahy izahay. Hum! Sms avy amin'i Mahery ity e! Heverin'i Lery fa any amin'ny omby izany iny phone-ndry iny dia mba mankahery le tala. Eh, izany mihitsy ka. Ese e. Ary aleo hovaliako ahafahantsika mampiesona azy tsara. Eny akia chérie fa miandry ny fanavotanareo zahay a. Bisous be elah. Zay. Mino izy izao fa Ioby no mamaly azy. Ka zay mihitsy. Io fa miantso amin'ny telefaonina fixe ato amin'ny tranombarotra ny an'lah ry Belanto a. Ao e. Efa nandrasako mihitsy fa aleo raisiko. Allô? Inspecteur Mahery? Tratry ny krismasy rangahy dia tratry ny faran'ny taona koa. Dia ahoana kay? Tsy misy takalon'aina mivoaka zany eo raha tsy miala ato zay e. Omeo fiara mazaka olona 15 zay dia miala ato. Mazava? Fa ahoana hono letsy? Avoay hono ireo olona ataontsika takalon'aina ato dia mivoaha moramora. Fa olona sanana angaha hono ny fiheveranay antsika e? Asa! Tonga dia notapahako ilay antso atsapahany tsara fa tsy mibilagy aminy aho. Io fa niverina niantso ny an'lah ary ataovy amin'ny fanaovana azy amin'izay. Ao ary. Allô? Ahoana ihany e? Maninona tsara? Tsisy arrangement sady tsy hanome fiara ho anay hoe nareo? Mbola tsy mahalala tokoa elah ry inspecteur Mahery a! Henoy tsara ary fa ho tapitra maty ny takalonay ato rehefa tsy hanome fiara ho anay lisany. Atomboko amin'ny tompon'ity tranombarotra ity izany. Fa, fa ahoana e? Aza vonoinao re za e! Bye bye letsy bainina fa efa vita ny ilanay an'lah! Veloma letsy ry Rika kely a! Veloma ny zanako. Maty, maty Monsieur Robson marina. Erika kely kosa vonton-dranomaso mijery ny fatin-drainy miankohoka sy mihoson-drà eo anoloany, saingy tsy afa-miteny fa mitapina ny vavany. Mitopy eny amin'ny fatin-dreniny efa voatifitra koa ny masony dia hotsaky ny ranomaso ny tavany. Ndry, indrisy ry tovolahy kely fa kamboty tsy fidiny ianao izao. Allô? Henon'lah tsara angamba ny ambiance ato an-tanàna ato ry Pra a! Tanterao fotsiny ny zavatra notakianay dia milamina tsika e! Fa raha tsy izany dia hotifiriko isaky ny 10 minitra ny takalon'aina ato. Monsieur Robson aloha izay maty fa ny zanany indray no manaraka eo, tapitra! Andray kosa e! Zaza tsy manan-tsiny io ve dia ho sahanao ny hamono azy? Dray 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 dray! Tena tsy vanonareo ka! Fa inona koa ty mampikikiky an-dry amin'izany e? Za vonoina manaraka fa za vonoina io zaza io e! Ayayayayayayayay, tsy ndry no mibaiko anay ry Oby a! Ze tianay ihany io! Andray akia! Tena tsy nampoiziko ndry nanana toetra ohatran'izao. Miangavy amin'ny anaran'ny finamanantsika fahazaza akia. Za vonoina fa aza io zaza io. Misy fotoana ny zava-drehetra rasipa a! Mbola mitohy ny tantara fa aza maika e! Tsy misangy tokoa ry zalahy mpandroba ao amin'ny tranombarotra ao ka! Soa fa tao ny commissaire Emma mba hahamora ny fandraisana fanapahan-kevitra. Inspecteur Mahery? Madame le commissaire? Omeo tatitra zao dia izao aho. Vao avy namono takalon'ny anaran'ingahy Belanto. Ary Monsieur Robson tompon'ny tranombarotra mihitsy no novonoiny. An? Isaky ny 10 minitra hono anie dia hamono takalon'aina izy raha tsy omena fiara mahazaka olona 15 e! Hum, mini-car tahaka ny Mazda fampiasantsika ange izany na hoe bus kely no takiana e! Izany tokoa. Ary ny loza dia zanak'i Monsieur Robson indray hono no vonoiny manaraka. Hum, afaka firy minitra no tonga izany? Dimy minitra izay no lasa, ary mbola manana dimy minitra isika. Tsy maintsy manao intervention anatin'ny dimy minitra izany isika mba tsy hahafaty ny zanak'i Monsieur Robson. Voalazanao Commissaire. Rehefa nodinihanay dia varavarana anankiroa no azo idirana amin'ito tranombarotra ito. Ny iray avy atsy avaratra ary ny anankiray io manoloana antsika io. Bon, nahazo contact tamin'ireo takalon'aina moa ianao? Le fofombadiko no mifandray amiko amin'ny sms hatramin'izao aloha. Ny mahagaga ahy fotsiny dia telefaoninan'olon-kafa ilay izy fa tsy an'azy. Tsy maninona izany fa ny zava-dehibe dia izy mampita vaovao amintsika aloha e. Fa ny mila fantarina haingana dia misy an'ny jiolahy ao amin'io tranombarotra io. Mikasa hanontany an'izany par sms amin'ilay fofombadiko mihitsy aho io izao. Anontanio haingana ary izy fa izay hibaiko ny agent rehetra hanaparitaka ny olona mitangorona eto e. Hay. Ho anareo agent rehetra a! Henoy tsara a! Aparitao daholo ny olona dia izao ny fandaminantsika. Andraso aloha handefa sms any amin'i Yoby avy hatrany fa mandeha ity ny fotoana. Yoby a! Miisa firy ireo jiolahy ao amin'ny tranombarotra ao? Mba valio izao dia izao. Izay fa lasa ilay sms. Mbola manana firy minitra izany isika Inspecteur? Roa minitra latsaka sisa dia tapitra ny 10 minitra nomen'i Belanto. Fotoana fohy monja ange izany sisa e! Ty fa nivaly ilay fanontaniana nataoko tamin'ilay fofombadiko. Inona no lazainy? Telo ihany hono no isan'ireo jiolahy manao takalon'aina an-dry zareo ao. Saingy mitam-basy avokoa. Hum. Telo ihany? Aa. Izay aloha no sms voarayako ato. Hay vitsy kely e! Ka inona no atao commissaire? Iray minitra sisa dia ho tifirin'i Belanto ny zanak'i Monsieur Robson. 12 ny isantsika an! Noho izany an, tonga dia aleo hodidinina ny tranombarotra ary hotafihana avy hatrany izy telo lahy mpandroba ao. Lasa isika e! Ah, ok aloha commissaire. Inona indray inspecteur a? Segondra vitsy nge sisa ananantsika e! Fantatro fa 30 segondra sisa ka. Inona no tsy mahataitra anao ary e? Hanary dian'i Belanto aho mba tsy hisy takalon'aina ho faty raha vao tapitra ny fe-potoana nomeny. 20 segondra sisa an! Allô? Satria tapitra ny 10 minitra nomeko dia henoinareo polisy tsara indray ny feom-basy handrotika ny lohan'ity boay kely ity a! Aza vonoina re io zaza io fa za vonoina e! Mahareny ndry ry Ovy a! Aza vonoina hoa! Allô? Maninona tsara? Aiza izany ny vavan'lah ry inspecteur? Fa maninona hono ry Belanto o? Tifiro hono izay tifirintsika fa efa hanafika ry zareo. Ha! Dia tifiro any lesy io zanak'i Robson io raha izany a! Andriamanitra o! Dia ho faty ve Erika kely e? Oay! Toa tapaka ny jiro. Fa delestazy ve izao sa fanapahan-jiro ataon-dry lerony ao ivelany ao e? Tena sûr letsy aho fa ny polisy eo ivelany ao no manapaka ny jiro ato a. Fa ahoana e, an? Ka hanafika antsika ry zareo ko. Tsy elah ihany moa no niteny an'izany teo. Hay, raha izany no izy dia aleo velarina haingana ny fandrika handraisantsika azy. Izany mihitsy no mety e. Fandrika inona ary izany ataon'ireto jiolahy ireto izany? Ny zava-dehibe aloha dia tsy nahatifitra an'i Erika kely indray Belanto fa variana amin'ilay jiro tapaka. Azao letsy Ralom a! Sokafy ny varavarambe amin'io varavarana avaratra io hisarihana an-dry Leroa niditra eo. Ny varavaram-pitaratra matevina kosa hidio tsara, haingana lahy! Tsy maintsy hiditra eo tokoa ry zareo fa ny varavaram-pitaratra anatiny fotsiny no mihidy a! Tsika koa atidoha fa aleo ho avy ze ho avy chérie a! Humm, saingy mila mailo ihany lisany fa mety ho laitram-bala io na dia fitaratra matevina sy matroka be aza. Misy mahatsara azy izany e! Vao misy mitetateta mamoha an'io varavaram-pitaratra io dia anaovy tifitra vararaka Ralom a! Elah sy Rajim no miandry eo fa Rajohn sary amin'ny varavarana andrefana. Soa ihany aloha fa namatsy fitaovam-piadiana antsika ny deba e! Ka tsy tafavoaka raha tsisy matos e! Mipetrapetraka tsara daholo aloha ny fika rehetra hatreto sady manampy antsika koa ny deba e! Fa mba iza ary lehiben'ireto jiolahy ireto tsy lazainy fa manampy azy? Tena efa nomanin-dry zareo tokoa izao fandrobana sy fitazonana takalon'aina izao raha azoko tsara ka! Zao an! Raha vao manontany an-dry amin'ny sms hoe Mahery dia ampirisiho mihitsy hiditra avy eo amin'ny varavarana avaratra eo. Sûr letsy fa haiko tsara ny mampiesona azy a! Ok. Mety kosa ilay hevitrao Inspecteur a! Variana amin'ilay jiro nasainao notapahana ireo jiolahy dia tsy nahavono takalon'aina. Ka efa nomaninay talohan'ny nahatongavanao teto anie iny fanapahana an'iny jiro iny e! Tena mety ka! Saingy fanarian-dian-dry zareo vonjimaika fotsiny iny mba hahafahana manomana ny tetika fanafihana tsara. Raha ny hevitra aloha dia tokony hanontaniana amin'ny sms indray ilay fofombadinao e! Mba hahafantarana hoe misy jiolahy miambina ve ireo varavarana miditra ao amin-dry zareo ireo. Izay mihitsy koa aloha no ato an-tsaiko, Kaomisera. Andraso hanontany azy aho hahalalantsika ny fipetrak'ireo jiolahy ao anatin'ny tranombarotra. Oadray! Mbola miverina mitangorona indray ange ireo olona efa nasaina niparitaka teo e! Mba aparitao ireo vahoaka mitangorona ireo Brigadier Fulgence fa aza jerena fotsiny ah! Io fa nivaly haingana kosa ny fanontaniako. Inona no voalazany eo Inspecteur? Oadray! Toa tsy mamaly ianao fa variana fotsiny e! Ah, tsy misy miambina hono ny varavarana atsy avaratra fa aty manoloana antsika ity no misy miambina. K'inona izany fa tsy aleo avy any avaratra tsika no miditra haingana manafika an-dry zareo? Raha ny hevitro aloha, tsy mety miditra ao amin'ny varavarana avaratra Commissaire a! Tsy mety ahoana Inspecteur a! Tsy ny any indrindra ary ve no mora idirana noho ity varavarambe manoloana antsika ity? Ka tsy matoky an'ity sms voaraiko ity aho ko! Ndry, tsy matoky ahoana ianao? Mila mailo amin'ny zavatra rehetra isika a! Na izany aza ko! Tsy fomban'ny fofombadiko mihitsy mantsy ny manao ialahy rehefa miresaka amiko, nefa ny voasoratra ato dia hoe tsy misy miambina ny varavarana ao avaratra ka lazao ny polisy naman'lah hanafika avy ao. Tsy izany koa ve Inspecteur dia asianao olana? Angaha tsy mba mengoty aminao mihitsy ny fofombadinao? Eny e! Mengoty ihany izy fa tsy mbola nanao ialahy anah mihitsy hatramin'izay. Humm. Noho izany tsy fofombadiko velively no nandefa an'ity message ity. Aa, ela be izany fa aleo handefa polisy efatra hiditra avy any avaratra aho e. Sao tsy mety izany commissaire a! Tsy mety ahoana e? Mila mailo ange hoa isika e! Rehefa misalasala ianao inspecteur dia mijanona miambina eto. Asaivo mihodidina ny tranombarotra ny polisy rehetra. Za hanendry anankiefatra hiditra avy ao avaratra. Commissaire a! Tsy manam-potoana hiresahana aminao aho inspecteur fa mandeha ny fotoana. Dia lasa tokoa izy marina. Tsy dia hahita zava-doza aho. Aleo aloha asaina mihodidina ny ekipa rehetra. Ah, samia mihodidina tsara ny tranombarotra zalahy fa nafiko tsika ah! Efa vonona ny efa-dahy notendreko fa omeo any ny radio fibaikoana hampiomanako ny polisy rehetra. Ah, ty commissaire. Ho an'ny rehetra, manisa telo aho dia miditra avy hatrany nareo efa-dahy notendreko. Ny sisa kosa miaro ny manodidina ary misambotra na mitifitra an'izay jiolahy tafavoaka. Isa! Roa! Telo! Oay, i Zevada anie izany tratran'ny tifitra variraraka ao avaratra ao izany kaomisera e! Aleo vonjena haingana ka! Ary tena nandaitra ilay fandrika ary polisy efatra avy hatrany no voatifitra. Hidio amin'izay ny varavaram-by amin'io varavarana avaratra io lesy Rajim a! Ary hiditra amin'ny dingana manaraka tsika fa aleo atsoka amin'izay ry zalahy mpiraha ao ivelany ao. Tsy nisy tafiditra ireo polisy fa notsenain-dry zareo tamin'ny tifitra vararaka. Dia ny dingana manaraka inona indray izany lazaina izany? Allô? Mahazo mifaly ialahy ry Belanto fa voatifitra ny namanay a! Ka nareo mitsapa vy mamay rasefo a! Maty daholo nga ny akamanareo tao? Sarahan'lah zany fa avoay fotsiny ny takalon'aina tazominareo ao e! Zay indray aloha dia tsisy a! Ary tsy elah no manome baiko anay fa zay no manome baiko an'laisany, mazava? Tsy misy polisy mandray baikona jiolahy zany lety fa ataovy zay ataon'lah! Aiza zany ny vavan'lah? Henoy tsara ary aho fa zao ny kôsiko. Voalohany dia areto ny jiro ato notapahanareo, ary faharoa dia ataovy tonga haingana le daba nafaranay. Tsotra ny valin'ny fangatahan'lah ka henoy tsara koa ahy e! Tsy misy jiro miverina izany ary tsy misy fiara tonga izany fa avoay ao fotsiny ny olona tazomy lisany. Dia henoy tsara ary ny fahafatesan'ny olona ato rehefa miseho be mokondoha lisany e! Ho vonoiko tsiroro isaky ny 10 minitra ny takalon'aina ato, zay! Toa notapahan'lah ilay antso chérie a! Inona tso moa no mbola kôziko aminy eo fa miditra amin'ny dingana manaraka tsika ry Seheno a! Akao rano kely amin'ny tavoahangy plastika aloha fa mangetaheta be aho zany. Inona moa ny olana fa tsy lany laniana ny rano amin'ny tavoahangy plastika ato e! Haka mihitsy aho fa na za koa aza izany no mba te hisotro. Dia omeo rano koa izay te hisotro fa mila matanjaka amin'ny ora farany a! Mila matanjaka hono amin'ny ora farany. Inona no dikan'izany? Ary dingana manaraka inona no tiany ambara? Hamono ny olona ato isaky ny 10 minitra ve? Mety ho izany tokoa satria izay ny fomba entin-dry zareo hampilefitra ny polisy ao ivelany ao. Hum, ary lasa amborina be nge ndry izany ry omby e! Hisotro rano ve ndry sa tsy hisotro e? Aa, mba omeo tavoahangy iray aho akia fa mangetaheta aho. Ary hono ary Seheno? Ahoana? Inona akia ny dingana manaraka niresahan'i Belanto teo? Ny famonoana anay tsikelikely ve? Matahotra angaha ndry? Aza be fanontaniana ry omby fa ho hitan-dreo foana izay ho ataonay a! Zarao le rano fa aza be kôzy be eo ndry ry chérie a! Mafy izao ka! Ho tafavoaka velona aty ihany ve sa ho faty? Mbola tsy nahita tahaka izao aho hatramin'ny naha polisy ahy. Raha mba nanaraka ny teniko izao Commissaire Emma a! Tsy nisy polisy maty sy naratra ohatran'izao. Hum! Fa le olo tiako voatazon'ny jiolahy ao amin'ny tranombarotra ao koa no mampitebiteby mafy ahy. Nefa amin'ny faran'ity taona ity izao no atao ny mariazinay. Tsy hay izay hahazo azy ao sanatria. Tena tsy nampoiziko ny nahazo azy efa-dahy teo iny, Inspecteur a! Maty tsy tra-drano ny telo fa iray sisa no velona saingy tena maratra mafy. Na le namantsika maratra mafy aza tena tsy antenaiko ho velona intsony Commissaire a! Betsaka loatra ny rà very taminy talohan'ny nahatongavan'ny ambulance. Tahaka izay ihany aho nanaraka ny teninao Inspecteur Mahery ka banga efatra sahady izao tsika. Hum. Tsy fotoanan'ny fanomezan-tsiny na fanamelohan-tena intsony izao Commissaire a! Ny tetikadintsika manaraka izao no tokony heverina. Eny e! Fantatro fa maika hanavotra an'ireo takalon'aina ianao satria anisan'izany ny fofombadinao. Izay indrindra. Iza moa no anarany? Ioby. Ary mikasa ny hanao mariazy amin'ny faran'ity volana ity izahay. Izany an! Aa! Afaka firy minitra moa dia tapitra indray ny 10 minitra nomen'i Belanto? 3 minitra sisa. Izao no ataontsika e! Aleo tanterahana aloha izay takian'ireo jiolahy dia ho hita izay atao avy eo. Dia harehatra ve ny jiro ao amin-dry zareo? Ary omena fiara andosirana ry zalahy? Ka raha tsy izany dia ho faty ny takalon'aina ao amin'ny tranombarotra ao e! Ary anisan'izany ny olon-tianao. Humm. Ah, misy hevitra hitako ity Commissaire. Mihaino anao aho. Asio polisy roa miaraka amiko hitolo-batana ko amin'ireo jiolahy. Maninona tsara? Zany hoa! Tsy avy hatrany dia ho vonoin-dry zareo ve nareo raha vao tafiditra ao e? Sa inona no ataonao rehefa tonga ao nareo? Ze polisy kinga sy mahay miady fotsiny no asaivo miaraka amiko e! Dia ahoana? Tsy hitondra fitaovam-piadiana izay fa hiditra Tanapolo mba tsy hitifiran'ny Belanto anay avy hatrany. Izany e! Saingy rehefa tonga ao izay, izay vao tena hampiseho ny fahaiza-miady sy ny hakinganay. Risque be izany Inspecteur ka tsy azontsika atao a! Izao indrindra no tokony hampiharana ny fiofanana nataonay momba ny fanavotana ny takalon'aina ange e! Ka tranga hafa mihitsy ity androany ity e! Sady tsy te hamono polisy hafa intsony aho fa efa nisy maty teo. Dia inona ary no atao e? Hilefitra amin-drahalahy jiolahy izany? Tsy hoe hilefitra fa mody manaiky izay takiany mba hahafahana mitady hevitra hafa e! Eo ary fa miantso Belanto. Ho tapitra ny 10 minitra nomeny. Raiso dia lazao izy fa ekentsika ny fitakiany. Aleo ny fampandehanana ny jiro tapaka ao amin-dry zareo ihany aloha no ekena Commissaire ka. Teneno an'izany ary izy e. Allô? Satria milona be loatra nareo rapra dia henoy kely ny vokany. Ah, fa, fa ahoana? Oay, feom-basy indroa marina. Izany hoe nisy olona roa notifirina e. Eny lisany tsara angamba izay a! Olona roa amin'ny takalonay ato no maty teo. Ary ho avoakanay eo ivelan'ny varavarana eo ny faty no hitanareo. Ah, ah, azonay jerena sy alaina ve e? Ataonay inona moa fatin'olona fa alaivo raha alainareo e! Polisy tsy mitam-basy no mahazo maka faty eo ivelany eo a! Zay! Ary toa tsy nahavita niresaka akory ianao dia namono takalon'aina roa Belanto. Ka vao saika hiresaka aho dia nihaza ny nataony tonga loko. Sady nodapahany ny antsony vao tapitra ny teniny. Mitavozavoza loatra ianao Inspecteur noho ny fieritreretana ny fofombadinao a! Omeo ahy iny telephone iny fa za no hamaly azy rehefa miantso eo izy. Ah ah. Ty ary e. Sady miala tsiny indrindra fa. Ah aza tohizana fa fantatro ny mahazo anao e. Anisan'ny takalon'aina ny olon-tianao. Any ka mitebiteby mafy ny sainao. Soa ihany fa ny roa amin'ireo mpiambina ny tranombarotra aloha no voatifitra teo rehefa nojerena. Soa ihany tokoa. Izay mihitsy. Ary efa nasainao narehitra ihany ve ny jiro ao amin'ny tranombarotra? Efa nanome baiko handrehitra azy aho fa asa indray izay hahafitriko Belanto e! Ah! Zay fa miantso ary izy. Allô? Ny kaomisera Emma no miresaka aminao fa tsy inspecteur Mahery intsony an! Efa nasaiko narehitra ange ny jiro ao aminareo e! Maninona tsara? Zany ve? Tena notapahany ilay antso marina. Fa inona hono no lazainy e? Tsy ampy azy hono ny fampirehetana jiro ao amin-dry zareo fa mila an'ilay fiara zao dia izao izy. Ha! Dia inona no atao? Iray minitra sisa dia tapitra indray ny folo minitra manaraka. Ary takalon'aina roa indray no ho faty. Izany mihitsy ange no teneniny teo e! Ary rehefa fotoana dia fotoana hono saingy ny tena loza dia. Dia ahoana Commissaire? Olona raisin'ny fofombadinao mihitsy no ho vonoiny rehefa avy eo. A! Ahoana tsara hoe? Izany e! Olona raisin'ny fofombadiko ve? Izany no teneniny teo e! Dia ho faty izany Hoby? Tsia! Aleo ilay hevitro no ataontsika Commissaire fa tsy tiako ho faty izany ny malalako a! Fa inona intsony no vitanao ao anatin'ny folo segondra re e? Izao a! Asio polisy roa manaraka ahy fotsiny fa lasa aho. Zay ary ny anao Inspecteur a! Miverena fa tsy misy azo atao tsony e! Andray marina. Dia dia maty tokoa ve izany Hoby? Atanjaho ny saina Inspecteur a! Kely ny finoako raha ny hahavelona azy. Ah, andraso aloha jerena indray izay fatin'olona avoakan-dry zareo ka. Io fa mivoha moramora ny varavarana. Misy fatin'olona roa navoakan-dry zareo io. Sady vehivavy lava volo ny iray. Dia tena hibo mihitsy io lava volo io Commissaire a! Andraso hoe asaiko bataina maka aty e! Ento aty ireo faty vao navoaka ireo hodinihanay sy inspecteur hoe azafady e! Haingano nareo e! Tena, tena hisy ny commissaire fa akanjo fohy tanana menamena no nanaovan'i Hoby ankeo a! Zany e! Eh, indrisy ry Hoby malalako, nofinofy ilay mariazintsika amin'ny faran'ny taona. Inspecteur, io ilay fatim-behivavy ka. Izy tokoa ve io? Voalazako anao teo ange fa izy io hoa commissaire e! Diniho tsara aloha fa aza mamoy fo avy hatrany ianao e! Ny andro koa nge maizimaizina f'efa alina e! Aha. O, oay marina! Ah, commissaire! An? O, ohatran'ny tsy, ohatran'ny tsy omby tokoa ity fa. Izany e! Vehivavy hafa mitovy akanjo aminy. Ka hitanao ary izany ko! Sady raha tsy diso aho, Monsieur Robson tompon'ny tranombarotra sy Madame Claire vadiny ireto maty ireto. Eny tokoa, tena izy mivady mihitsy ireo raha ny renseignement azontsika. Kanefa efa razana mangatsiaka be ireto Commissaire a! Tsapao tsirairay anie ny andriny e! Tena marina ny voalazanao. Izany hoe olona efa voatifitra meloa daholo ireto faty navoakan-dry Belanto hatramin'izay ireto, fa tsy hoe vao notifiriny akory. Zany mihitsy. Dia mody nanapoaka basy indroa fotsiny izy mba hinoantsika fa namono takalon'aina vaovao. Kanefa tena tsy izany velively. Ah, fetsen'izay jiolahy zany marina. Hum, saingy aleo omena fiara ihany ry zareo sao tena hamono takalon'aina vaovao eo ka. Jereo fa na ny tompon'ny tranombarotra mivady aza sahany vonoina. Zay zany e. Dia efa mikozy aho fa indray maty daholo ny takalonay ato raha vao be vinany nareo a. Apetrao daholo ny basinareo rehefa mivoaka ato zay dia tazano fotsiny fa raha tsy zany tsy milamina. Sûr ary e. Okay Rakomsa, poince zany e. Fa inona no mahafalifaly an'lah tamin'ny telefaonina teo? Vao mbolay be ny kôziny komisira tamiko e. Tonga hono ny daba afahantsika mipaha. Ah! Hay hanome fiara ho antsika ihany ry zareo? Fa vao milay marina izany an! Ka noho izany an, dia ndao faranana araka ny planina antsika ity mission ity. Aleo ary asaiko avoakan-dRajohns amin'izay ny fitaovana any anatin'ny sakosiny any e! Zay mihitsy akia. Za kosa hikôzy kely amin'ireto olona ireto. Zao e! Menoa tsara daholo an! Vaovao lehibe ny kôziko anareo ka samia mifaly satria hivoaka ato amin'izay nareo. Misaotra anao Andriamanitra fa nifalianao ny fivavahako. Mangina aloha fa mbola tsy tapitra ange ny kôziko e! Mangina hoa! Fa misy inona indray ary? Zao no izy ka henoy tsara e! Miara mivoaka eto isika rehetra saingy manao saron-tava daholo satria efa misy saron-tava nentinay ho zaraina aminareo ato. Mangina e! Ankoatry ny saron-tava anaovan'ny rehetra dia hisy fitaovana fatotra eo amin'ny tendanareo. Tsy inona akory izany fa bôba azo baikoan-davitra! Loza inona re ity ry lanitra ô! Asiana bomba tsirairay izany eo amin'ny tendan'ny tsirairay. Ary mahafa kely ny bomba eo ambozonanareo dia izao. Ka henoy tsara. Ity an-tanako ity ny fitaovana kely anapoahana azy. Ary ze manalavitra ahy ka mihoatra ny dimy metatra monja dia hipoaka ho azy ny bomba eny an-tendany. Noho izany dia ze alehako ny alehanareo, mazava? Mangina kely e! Mangina hoa! Jereo fa tahaka an'ity ny saron-tava mainty hozaraina aminareo. Ity boaty kely misy jiro mena ity kosa no bomba apetraka eo an-tendanareo tsirairay avy. Tsy ho voavahan'ny tananareo ny hidiny mifatotra amin'ny hatokareo. Ary izay manalavitra amin'i Belanto ka mihoatra ny dimy metatra dia hipoaka eny an-tendany avy hatrany ny bomba hiambozonany a! Tsisy kôzy betsaka intsony izany fa mazava izay e! Apetao amin'izay ny saron-tavan'ireo tsirairay ireo ry zalahy. Izay fa izay sehiny kosa metaka amin'ny bomba hiambozonany e! Amizay mba miravaka jeux de lumière ny tsirairay fa faran'ny taona ny andro e! Ary ingao ny volon-dry hametahako an'ity bomba eo amin'ny tendan-dry ity ry omby a! Fa dia nahoana akia izay no dia ataonareo ohatran'izao ry Seheno a! Naman-dry fahazaza ange aho e! Désolé fa tsy misy maha mpinamana izany re tsy a! Ao! Ingao tsara ny volon-dry handidiako azy fa tsy. Dia hanaraka anareo ho aiza moa izany izay? Hanaraka anay any anaty fiara fa ho aiza indray? Fiara mitondra aiza? Any amin'ny toby hamarotanay anareo raha tian-dry ho fantatra e! Andray! Dia ho sahan-dry ve ny hivarotra ahy? Rehefa tonga any Afrika Atsimo ndry dia mitadiava hevitra hodiana raha izay ny olan-dry e! Andriamanitro ô! Dia tsy hahita an'i Mahery intsony aho ve? Mety mbola hahita azy ndry rehefa mivoaka eto saingy tsy afaka manatona azy ka. Ataovy veloma an'eritreritra aloha izy fa tsy anjaranareo ny hivady amin'ny faran'ny taona akia. Vehivavy tsy vanona tsy mataho-tody. Efa nahazo toerana tsara ve ireo mpanao tifi-davitra nafarantsika, Inspecteur? Efa nahazo toerana tsara hono ry zalahy Commissaire araka ny antso nifanaovanay teo a! Hay kosa! Hifarana amin'izay izany ny asa ratsin'ireo jiolahy hivoaka ny tranombarotra rehefa avy eo ko! Izany mihitsy ka! Tireur d'élite telolahy tsara hofana no hikendry azy ireo. Avy any amin'ny toerana iray kilometatra miala eto. Eo amin'ny lohany mihitsy no nasaiko nikendren'ireo namantsika mpanao tifi-davitra. Ka tsy hisy jiolahy ho afa-maina izany eo androany. Tsy maintsy hanao saron-tava mantsy ry letsy vanona ireny raha vao mivoaka eo. Marina izany Commissaire. Hitanao izany fa nety ilay hevitra hoe aleo mody ekena ny fangatahan-dry zareo fiara hanjonoantsika azy. Tena marina. Hum. Inspecteur. Hum? Ireny fa nivoaka ny tranombarotra tsirairay ry zareo. Ampidino daholo ny basintsika fa aza misy manambana an-dry zareo a! Oay! Tena fetsy ireo jiolahy kaomisera a! Jereo fa manao saron-tava mainty daholo izay mivoaka avy any amin'ny tranombarotra. Tena izany mihitsy! Tsy fantatra intsony izany izao izay jiolahy sy takalon'aina fa samy manao saron-tava. Sanganehana izao ny mpanao tifi-davitra nafarantsika fa tsy hainy nge manavaka azy ireo e! Heno a! Ary. Iny ireny boaty kely misy jiro menamena iambozonan-dry zareo tsirairay avy ireny, Inspecteur? Hum. Misy miantso ity fa andraso e. Allô? Bomba eny an-tenda? Henjana izany. Fa ahoana Inspecteur? Inona no teneniny a? Tandremonareo hono manao fihetsika hafahafa fa tonga dia indray apoakany daholo ny bomba eny an-tendan'ireo takalon'aina ireo. Andrik'aiko a! Dia ahoana koa hozy izy? Avelao izay hiditra milamina ao anaty daba hozy ry zareo. Dia aza arahana raha tianareo ho velona ny olona manaraka anay. Andrik'ako a! Tena loza izany. Tsy misy azontsika atao afa-tsy mitazam-potsiny anie izany kaomisera e! Loza izany Inspecteur. Reny, jerenao, miditra ao amin'ilay fiara Mazda nafarantsika ry zareo. Ee. Raha ny saiko an, dia 15 ny isan'ny olona tazako. Dia iza amin'ireo izany izao ilay fofombadinao? Ilay manao akanjo menamena fohy tanana sady lava volo io. Hay. Indrisy anefa fa tsy misy azo atao hamonjena azy. Ka raha vao manatona eny ianao na manao fihetsika hafahafa dia hipoaka ny bomba eny an-tendaniko. Aa, keke kosa izao ka! Tsy maintsy hanavotra ny oby aho na hamoizako ny aiko aza. Iny fa lasa ry zareo Inspecteur dia inona ny atao a? Andeha hanaraka an'iny fiara iny avy ato aoriana Commissaire a! Amin'ny fomba ahoana re Inspecteur a? Tonga dia ho vonoin-dry zareo nge ireny takalon'aina ireny raha misy manaraka azy any e! Hum, tsy hanao an'izany izy e! Ity moto-ko ity no hanarahako azy fa haka menottes amin'ireo polisy namantsika aloha dia handeha. Atao inona menottes e? Nga hanaiky ho samborina fotsiny amin'izao ireny jiolahy fetsy sady maranitra ireny? Ampy ahy ireto menottes ireto fa lasa commissaire a! Dia ianao irery ve no hanaraka an'ireny inspecteur a? Baiko no omeko anao mba hijanona inspecteur a! Inspecteur! Inspecteur! Asa ihany izy marina. Hum. Dia inona moa no vitany samirery ihany sady ny andro koa ho alina? Mahazo faly ki tsika ry Sahely fa tafavoaky ny ala. Vita ny mission fa sady azontsika ny volamena 9 kilao no mbola nahazo boa be tsika ary nahazo entana amidy amin'ny mpizalahy mpiray afera amintsika. Aa, ary mba eto tsara ihany aloha ny fiara fa sao dia falifaly nahazo entana ka hanao accident eo a! Entana hono e! Izahay takalon'aina ireto izany lazain'izy ireo hoe entana fa tsy olona intsony e! Indrisy re ry Mahery ô! Dia ho fara fifankahitantsika ve ilay teo iny e? Toa tsy te hino an'izany aho ka. Andriamanitra ô! Ampio Mahery hitady ahy. Ampio izy hanavotra anay rehetra ireto raha sitrakao. Oadray! Ary inona koa no mampifokofoko an-dry eo ry Oby a? Marivo ranomaso sa malahelo an'i Mahery an? Tsy raharahan-dry izany e! Ataovy veloma mandrakizay ny Maherin-dry e! Efa eny afovoan-dranomasina hihazo an'i Afrika Atsimo nareo rahampitso alina ohatran'izao. Fa nareo kosa hitavana sy hifety amin'ny vidinay rehetra. Be fo ange ndry izany ry Oby e! Aa, ary tokony tsy napetrak'lah teo amin'ny devant teo koa letsy io fa mandreraka ka! Sady izay atao afovoany mihitsy. Misy antony matoa nasaiko mipetraka eto afovoantsika izy ry chérie a! Efa haiko fa ataon'lah solon'i Meva e! Izy ihany no namono nafaty an'i Meva noho izany dia izy no solony manomboka izao e! Loza! Ataon'i Benanto vadikely iny aho raha azoko tsara. Sa ahoana akia ry Oby malalako? Ndry ihany no nahafatin'olo tiako voalohany ka ataoko solony manomboka izao. Solony a solony! Iza koa ny anay koa rafivaviny io? Ka na tian-dry na tsy tian-dry dia izay ny fanapahan-kevitro ry Seheno a! Dia tsy mety mihitsy izany ialahy raha tsy mampirafy anah foana. Inona ny blème amin'izany fa samy reveko nareo chérie a! Vady roa vao ampy ahy. Vady roa vady roa. Izy ary tsy hain'lah raha tia an'lah na tsiako. Sa ahoana akia ry Oby a? Anaiko ho vadiko ndry sa amidiko miaraka amin'ireo olona entinay ireo? Ho vadiny hono. Sanatria amiko ny ity jiolahy sy hivadika amin'ny fitiavana i Mahery. Valio aho fa aza ilaozan-dry mangina fotsiny e! Hitan'lah hoa zany fa tsy tia an'lah akory izy. Ampiadaniko ange ndry raha manaiky ho vadiko ry Oby e! Ary ho vady beko mihitsy raha tian-dry. Dia izaho indray izany no vady kely? Azafady a! Marenina ry Seheno a! Aoka fa hitako ny hevitra. Aleo moa dia ekeko izay lazain'i Belanto hahafahako manomana tetika handosirako. Tsy aleon-dry ve ry Ruby manaiky dia mba manao réveillon aty amin'ny tanàna hein? Toy izay hanao taom-baovao any anaty lakavy any Sud-Af. Manaiky ary aho e. Manaiky ho vadiko an. Manaiky ho vadinao re e. Merci akia ry chérie a. Vadiko ndry manomboka izao. Dia za vady be sa vady kely? Ho hita eo ihany izany fa samy reveko nareo roa ary se eno averiko ihany izany e. Tena ndray aloha ry kalaioby dia ataoko amin'ny fanaovana azy f'efa aleo ampirafesin'i Belanto aa. Velon-kiriria Belanto eo am-pamiliana fiara fa nanaiky ho vadiny aho. Seny kosa tsy re feo intsony fa natory am-pitoerana. Ora telo tsy ankiato izay no nandehananay tety ambony fiara ny andro alina. Efa ho sasak'alina izao raha ny famantaranandro ety an-tanako. Ho entina aiza ary izay? Ary lalana mankaiza no izoranay? Izao tokoa no hoe tsy manam-pidiny toy ny fahatetin'alina. Mandeha mafy be Lanto. Ary mahagaga fa taratasy kely monja no asehony amin'izay zandary manakana anay dia mitohy ny dianay. Mahery aho, aiza ianao e? Ho hitanao ve ny misy ahy? Ary mafy torimaso be ndry izany ry chérie a! Ohatran'ny tsy matory mihitsy. Ka miasa be ny saiko ko. Inona hono izany no mampiasa saina ny malalako e? Kozy io fa eto anilan-dry nge ahy e! Ny toerana alehantsika no tiako ho fantatra ka. Mbola lavitra sa efa akaiky? Hay ve e! Efa tsy lavitra intsony ry chérie a! Lalana mianatsimo andrefana manko izy ity raha tsy araka ndry e! Mianatsimo andrefana hono. Izany hoe manantona ny morontsiraka akaikin'ny Canal de Mozambique izany mba hanondranana an'ireo takalon'aina any Afrika Atsimo. Oay! Toa miala ny arabe ny fiarantsika ary manitsy aty anaty bozaka. Calme ndry fa tsy maintsy miala ny arabe tsika ary manitsy aty e! Aty Ankodahoda aty ve? Eny oa! Ka tsy misy lalan'ny fiara akory ange e! Fa hanao inona aty tsika e? Calme ndry e! Hanantona an'ry renirano ambany ry tsika. Renirano be mivoalo maitso ny taratry ny jiron'ny fiara. Dia haninona eo amin'io renirano io amin'ny andro alina? Marina tsy mahatahotra izany. Izay dia tonga ange tsika e! Fa hanao inona eto amin'ity moron-drano eto ity moa izany tsika ry Belanto? Izao e! Tsy maintsy ialantsika ity dabo ity ary avarina ao amin'io renirano io ry Malala a! Izany ve? Ehe, mety misy manara-dia antsika mantsy any, ary ho vitaintsika amin'ny dian-tongotra ny lalana sisa. Aoka fa izay vao mazava amiko ilay tenin'i Belanto tamin'izeny hoe omeo rano izay te hisotro fa mila matanjaka ny ora farany. Izany hoe tsy dia tongotra ataonay rehefa avy eo. Mifohaza daholo izay resy tory e! Mifohaza haingana dia midina amin'ny daba daholo, haingana! Ary ka efa dian-drano lalina sady tsika. Tena henjana aloha ialahy raha hitondra fiara e. Vetivety dia aty sahady. Midina ry se eny fa tsy be resaka eo ah. Ssss. Sa te hiaraka hivarina amin'ity dabo ity any anaty rano any ndry an? Ndry? Mba hiadanan'ny lahy sy omby? Tsy zany kosa fa lasa lavitra loatra ny sain-dry e. Samy reveky nge hoa nareo mitsam e. Iza no mahalalako? Avarino amin'izay ny fiaran'i lisany fa efa nivoaka aho e! Ao atsio mafy hivarina any anaty rano any ty dabo ty ry zalahy! Ao! Mafimafy letsy Rajim a! Ao! Hum! Falifaly izany kala io fa lasa vadin'i Belato a! Za nga moa naniry an'izany fa izy no tia ahy. Dia nekendry koa? Satria mbola te ho velona aho. Te ho velona, te ho velona. Za indray dia tsy hanaiky hikamban'olon-tiana amin-dry mihitsy a! Ok ho fantatrin-dry tsara izay. Dia haninona anefa ndry? Arery izany e! Aza manantena hahita taom-baovao fotsiny fa anio alina ihany dia handao ny tany ndry. Maninona tsara? Mandeha tongotra manaraka moron'ny renirano amin'izay tsika rehetra e! Malaky nareo! Dia aza manalavitra ahy raha tsy te ho faty a! Bomba anie hoa iny an-tendanareo iny e! Nahanjavona aiza ary ry Belanto no tsy hitako intsony. Aleo aloha hijanona ny moto. Iray kilometatra eo ho eo no elanelanay. Saingy nisy fiolahana be talohan'ny nahatongavako teto dia tsy tazako intsony izay nalehan-dry zareo. Hum, tsy misy jirona fiara tazako mihitsy anie e. Ah, o, ohoka fa misy bozaka milamaka be retsy. Tsy maintsy nidina taty angamba ry zareo fa aleo ho jereko. Allô? Allô? Fa maninona no tsy mandray antso mihitsy ianao e? Mbola teny ambony moto aho sady nandeha mafy fa miala tsiny indrindra re madame commissaire a! Efa nanome baiko aho mba tsy handeha hanaraka an-dry Belanto nefa dia nandeha ihany ianao. Ka ny fofom-badiko anie. Tsy niraharaha ny baikoko mihitsy ianao inspecteur a! Miandry anao ny sazy vokatry ny insubordination ataonao. Vonona ny hizaka ny saziko aho commissaire rehefa hitako ny fofom-badiko a! Tsy ho an'ny fofom-badinao irery ange no iasanao fa ho an'ny firenena e! Noho izany, mandidy anao aho mba hiverina aty amin'ny commissariat izao dia izao. Ka efa lasa lavitra anie aho sady. Hanaraka ny baikoko ve ianao sa tsy hanaraka e? An? Tadidio fa mbola izaho no lehibe anao ary misy fitsipika mifehy anao an! Voaray madame le commissaire. Noho izany an, miverena aty Antananarivo izao dia izao. Mahazo miteny farany aho ve? Fa misy inona? Hiala tsy ho polisy intsony aho aorianan'ity alina ity na mahita na tsy mahita an'i Belanto. Noho izany tsy maintsy hanara-dia azy aho ary milaza aminao raha vao misy vaovao. Tapitra! Tsia inspecteur a! Inspec. Notapahako ny antsonao fa miala tsiny aho commissaire a! Aleo aloha manaraka an'ity bozaka milamaka be ity. Inoako fa naka aty mihitsy ilay fiara nentin'i Belanto. Nefa n'inona aty ambany be aty e? Hay misy renirano be tahaka an'izao aty. Hum. Soa fa devolana ny andro. Ah! Ary io ny dian'ny fiara nanitsy nankao amin'ny renirano. Hum. Nahare-ndry zalahy tao angamba ny fiara nentiny ary re tokoa misy dia kiraro manaraka ny moron-drano. Aleo fenoko amin'ny toerana manokana ny moto-ako dia arahako amin'ny dia tongotra ireto dia kiraro ireto. Folo minitra no nanarahanay ny moron-drano dia niaka-piakarana ary mandalo toerana misy fasana vitsivitsy. Dia volana ny andro saingy mangina be. Tsy misy miteny ny rehetra fa manaraka an'i Belanto izy eny eo aloha. Ireo jiolahy namany kosa avy eo aoriana manodidina izay tsy mahara-dia. Calme ndry ry Jerry fa efa ho tonga tsika. Oay! Feno gasy vorondolo marina. Calme ndry ry Jerry fa efa ho tonga tsika. Sady toa toa misy olona telo mijoro ery amin'ny fasana lehibe iray manoloana antsika ery. Oay! Miboridana ry zareo sady mihoso-menaka angamba fa mangirana ny vatany. Tsy mpamosavy ve ireo e? Matahotra angaha ny rahavaviko e? Ireo no mpiandry ny tanànanay e! Ary miomàna fa tonga ny ora hijalijalian-dry mialohan'ny hahafaty an-dry. Belanto a! Mivoraka ny lohako. Hum, aza mampitahotra azy eo ry CM fa kozio ireo akamandry ireo dia omeo azy izay ilainy e. Inona moa no ilain-dry zareo fa tsy olona ataony soavaly sy lalaoviny mandra-maraina e? Atsondroy fotsiny izay olona tian-dry omena an'ireo mpams ireo entiny any e. Sorena fa manantona antsika ry zareo ry Belanto a! Raiki-tahotra daholo ny olona. Calme hoa ndry. Inona ry ty? Mahagaga fa tsy matahotra akory se no sady sahy mitsena an-dry zareo. Calme ndry hoa fa akama daholo nge reo e! Reo mpitsikilonay sady mpiambina ny tobinay. Zany ve? Aha. Mpamosavy dimy fa tsy telo fotsiny kay zareo. Mangoritsina be ny vatako. Ahoana ry Grity a? Misaotra tenisany aloha ny ambin-tanàna fa tonga izay e. Fantatro fa mila karama tenisany ka omeko an-tenisany ny iray amin'ireo olona nentinay ireo hifalia tenisany e. Io vehivavy tsara tarehy sady lava volo io alaina dia aleo izahay handeha. Oay! Izaho hono nesenan'ireo mpamosavy ireo ry Belanto a! Vonjeo fa manatona aty amiko ry zareo. Dray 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 dray. Vadiko ity ka tsy azo tenisan'i Kasia an'izany ry Grity a! Dia efa miteny aho izay sao dia tifiriko amin'ny basy eo a! Mahita vehivavy foana anefa ialahy fa omeo azy ihany aloha io a! Izy aloha izao no reveko ka tsy omeko mpams izany e! Amin'ireo olona hafa ireo nareo maka izay tianareo. Aa, elah kosa letsy. Alaivo izany izay tianareo amin'ireo olona ireo ry Grity a! Andray. Avy hatrany dia natsapazan'i Grity ilay tovolahy iray marina. Manampy an'i Grity ireo mpamosavy namany. Ary vao izay dia afaka ry zareo ny akanjony. Notereny handady amin'ny tany ilay tovolahy teny soavalin'i Grity. Ary ireo namany kosa mifaly havanja avy aoriana. Mahonena izy. Tsy maintsy hifandimbiasan-dry zareo soavaliana izao iny. Ho lalaoviny mandra-maraina. Na mandra-pahatapitry ny ainy marina kokoa. Tonga akia tsika Roby a! Ity ny tobinay. Amin'ny 3 ora maraina ny eto amin'ny famantaranandroko. Dia izaho no tompon'ireto jiolahy ireto. Trano lehibe saingy tsy misy rihana. Tsy mifefy tamboho sady tsy misy alika mpiambina. Marina tokoa fa ireo mpamosavy nifanena taminay ny mpiambina an'ity toby ity izany. Ah, midira daholo amin'izay e. Ampidiro ato amin'ny efitra nomanintsika ato ireo olona ireo ry Seheno a. Dia hidio tsara ny varavarana dia omeo any lakile sao misy be vinany ao. Za kosa hitondra ny omby atsy amin'ny efitra manokana atsy. Fa maninona aho no atokana efitra? Satria vadiko ndry fa tsy mitovy amin'ireo entana aondrana rahampitso ireo e! Ao, ao mandrosoa ato an'efitranondry ato. I Mevany nipetraka tato ary misy izay ilain-dry rehetra ato e! Ary ny efitranonao? Za nga mila manana efitrano manokana zany ry chérie a! Fa ahoana? Manao poste diso e! Mbetika aho matory ato amin-dry, mbetika koa aho matory atsy amin'ny efitr'i Seheno e! Hay ve! Ary mipetraha aloha eto ambony fandriana eto fa aza mijajirika fotsiny eo e! Loza ity fa mikasa ny hamiravira sahady Belanto. Dia inona no ataoko? Avily ho'aho eto anilako eto fa inona ary ity e? Tsy tsy izany hoa fa manelingelina ahy ity bomba kely mifatotra amin'ny tendako ity ka. Ohatra e! Ao tokoa esoriko fa zavatra tsy misy dikany ange ity e! Tsy misy dikany ahoana? Izay dia afaka ka! Ary jereo fa tsy bomba izany akory ity fa kilalaon'ankizy mirehitra jiro fotsiny. Kilalaon'ankizy hoe? Ity jereo raha tsy matoky anah ndry e! Iny, raiso fa tsy misy atahoran-dry iny na kely aza. Boaty kely kilalaon'ankizy tokoa ity marina. Dia misy jiro kely mirehitra mitsitapitapy fotsiny. Tena fetsy nareo ka! Kanefa dia nino ery ny mpiraha fa bomba no napetakay taminareo. Ny olon-drehetra nataonareo takalon'aina koa dia mino fa bomba ny iambozonany hatramin'izao. Amin'izay tsy misy sahy mipitsika fa manaraka anay moramora e! Indrindra fa ndry ilay nofidiko ho vadiko. Bisous kely aloha ry chérie fa tsy andriko intsony a. Aa, eo mihitsy aloha ianao ka. Fa ahoana indray ry Malala? Ka mila misaika kely aho fa tsiboko ny hafanana sady reraky ny dia. Zany a! Zao ary e! Misy dosy azon-dry androana ato raha izany ka! Sady za koa mbola hikaoty ny saosy azonay sy hiantso an-telefaonina an-dry zalahy mpividy entana aloha. Mpividy entana hono? Toy ny tsy olombelona fa entana fivarotra ny fiheverany an'ireo olona nataony takalon'aina sy nentiny an-keriny ety. Zay aloha fa ilaozako ny malalako a! Hampanatitra kaly kely an-dry eo aho. Fa tandremo soa mikasa any handositra a! Mbola miambina ao ivelany ao Raloma sy Rajim ary Rajons. Tsy mieritreritra ny handositra izany mihitsy aho re ry Belanto a! Hum, akaiky ry chérie a! Zay fa vetivety fotsiny aho e! Ao, bisous! Hum. Indrisy mantsy ry Mahery. Manaiky roan'ny jiolahy tsy fidiny ity fofombadinao satria te ho velona sy manantena ny havotanao. Asa koa izao izay mbola ho ataony hafa andro aho aloha. Misy izay rehetra ilaina tokoa ato amin'ity efitranon'i Meva ity. Saingy na ny hatory ato aza toa tsy tiako velively ka. Izany eo ihany fa tsy maintsy hiverina ao izao Belanto. Ary hamiravira ny vatako. Inona re no ataoko e? Aleo vao mody hanao maharary aho. Nefa hino an'izany ve izy? Za izay vao teo no hitany salama tsara. Ah, izay tokoa ary fa tonga izy. Ary toa seheno fa tsy Belanto. Tsy nampoizin-dry hoe izaho no hitondra sakafon-dry an! Ento any fa tsy hihinana an'io aho e! Io ve tsy efa nasian-dry poizina? Na nasiako poizina na tsy nasiako poizina dia miomàna fa handao ny tany retsy ity ah! Hiharan'ny hatezeran'i Belanto ndry raha hahafaty ahy ange e! Haiko foana ny manamboatra ny sainy sady tia ahy foana izy e! Aleo aloha apetrako eto anjoron-trano eto ity plat misy sakafo ity fa ny antsy ampiasako hamitako ny datin'andron-dry. Sakaizan-dry fahazaza ve dia sahin-dry vonoina e? Tsotra izao mihitsy ka! Andray! Manatona fa aza mandosindositra ry kala a! Tsy te hiady amin-dry ary se eno a! Ze ray tsy mahita taom-baovao na za na ndry androany e! Hafa ny tary amin'ny tany pasana nisy an'i Belanto niaro an-dry a! Tsy gasy tanana sady tsy te hiady amin-dry aho a! Mbola namako ny fiheverako an-dry fa tsy fahavaloko. Za kosa tsy mila an-dry ho rafivaviko e! Miomàna fa ho tsatotsatohako amin'ity antsy ity ndry mandra-patapitry ny ain-dry. Ela! Ela izany fa matesa any ity e! Matesa va! Tsy izany voa fa ny entana e! Dia manatona fa aza mihemotremotra e! Ary nianjera aho marina. Voafingan'ny tongotseza a! Avy hatrany dia tsatotsatohako ny antsy eto amin'ny tany eto ity. Lehilahy tandremaka e! Ary voadaka ny kala tsy vanona ity tampoka any am-bavafoko marina. Ampy izay fa tsy hahafaty ahy velively ndry ry Seheno a! Maty a! Fa inona ity basy ity? Tsy kinga noho ny balan'ity tena fa mahatesana e! Maty a! Inona ity ataonao ry Seheno a? Maty ny malalako marina. Indrisy ireo mpamalalako. Tena inoako fa ianao mihitsy ilay nika taorianan'ny feom-basy tokana teo. Efa ela no miafina ato anaty bozaka tsy lavitra anao saingy tsy afa-manavotra anao akory. Kely ny fanantenako ny havelomanao fa mety efa maty angamba ianao izay. Foana tanteraka ny mariazintsika amin'ny faran'ny taona. Fisaonana anao mandrakizay no solony. Fa elah kosa aloha ry Belanto tsy ananako antra mihitsy raha azoko a! Efa ela ny niantso an'i kaomisera ary tapa-kevitra hanafika fa tsy andriko ny fahatongavany. Ah, amin'ny telo sasany maraina izao. Oay! Misy telo lahy nivoaka ny varavarana ireny. Aleo aloha tsy mihetsika eto anaty bozaka ato. Reny fa niakandrefan-dava ry zalahy. Mino aho fa jiolahy naman'i Belanto ireny. Sady efa dify fa hitsoriaka hanatona ny trano amin'izay aho. Andraso hoe ho henoiko avy eto amin'ity varavarana ity izay ao an-trano ao. Mino kosa aho fa efa ampy an-dry ireny saosy ireny a! Hamarino indray raha tsy matoky ndry. Efa ampy letsy ity chérie sady matoky an'lah za a. Ampireveko amin'ny réveillon tsara reto. Sady efa nataoko betsaka noho ny anjaran'izy telolahy koa ny anjaran-dry e. Ry zalahy moa maika hody fa nilaza reraka fa tokony mba arozena kely mihitsy iny mission vitantsika iny e. Tena i Belanto izany miresaka amin'ny jiovavy sakaizany izany. Aleo henoiko tsara aloha izay resany hahalalako an'izay tokony hatao. Dia amin'ny firy aloha ny mpaka entana nantsoin'lah no milaza ho tonga e? Après hono ry leroa vao tonga eo fa mbola haka saosy any amin'ny banky e. Tsy mety e! Za nefa izany efa mba te handray ny anjarako amin'ny vidin'ireto entana ireto. Mba amin'ny trèfle ry chérie fa ho lafo foana ireo na ny firy na ny firy a! Na izany aza e! Sady inoako fa saosy be koa no azontsika amin'ity a! Mbola tanora daholo mantsy ry zareo sady vehivavy no betsaka noho ny lehilahy. Aoka fa mazava. Ireo takalon'aina tany amin'ny tranombarotra no lazain-dry zareo fa entana amidiny. Ary rehefa tolakandro vao ho tonga any ny mpividy. Misy hanafihako an'lah tsara izany ry Belanto fa miomàna lah. Ary inona no tenin'i deban'lah tamin'ny elah niantso an-dry zareo tamin'ny telefaonina teo? Ah, efa an-dalana hono ry zareo ka. Ary izy irery no avy eo. Hay kosa? Hum. Dia ahoana ny karama nifanarahantsika taminy? Tonga dia alohany rehefa mitotona eo hono izy ka. Ny deba indray tsy milona fandoa karama izany nge e. Sady volamena sivy kilao be izao kosa ve lesy no azony tamin'ny mission vitantsika dia. Hita hoa. Risque be nge ireny nataontsika ireny e. Izay aloha e. Soa fa maty paika mialoha ny planina fa raha tsy izany tsy tafavoaka iny ko. Ny deba koa moa nanampy antsika araka ny fahefany sy ny fahaizany. Fa iza ary izany deba resahan-dry zareo izany? Izay izany lehibe naniraka an-dry Letsivanina ireto hanafika ny tranombarotra Robson? Ary haka an'izany volamena sivy kilao izany no tena antony? Efa vita letsy iny fa ndao hatory kely aloha mandrapatonga an'i Deba. Reraka mihitsy aho izany. Hum, matoria ndry raha hatory e. Za mbola hijery an'i Hoby rehefa lany ity laberako ity. Oay, hijery an'i Hoby hono? Hijery ny fatiny ve? Efa tsy maninona intsony letsy izy fa efa afaka ny bala tao amin'ny sandriny ah. Sady izy marary ao koa ve moa ho afaka hampirevy an'lah fa avia miara-matory amiko ka. Misaotra anao Andriamanitra fa tsy maty kay ny fofombadiko. Inona intsony moa no andrasan'lah ry Mahery a? Andao hiditra dia hisambotra an'ilay tsy mataho-tody ireo. Mailo tsara ihany anefa fa tsy fantatra izay hitranga ato. Mihidy izao ity varavarana ity. Nidin'izy telo lahy avy aty ivelany. Andraso mpitsoako moramora. Belanto a! Ahoana ry chérie a? Mba aoka moa lesy izay io labery io fa avia atoro a! Za aty amin'ny very ity sisa no taperiko dia hijery an'i Oby aloha izao malala a! Fa iza no tena tian'lah e? Za sa i Oby? Zay indray ndry a! Efa hoe samy reveko nareo ary samy vadiko. Fa ohatran'iza no tian'lah kokoa? Dia zany no namonoan-dry azy an? Ka tiako ho arery tsinona elah nge e! Soa fa mbola tsy zatra mitifitra tsara aloha ndry a! Sady nahay nihodina haingana i Oby fa raha tsy izany dia hitsy ny fony mihitsy ny nidiran'ny bala. Fa fitiavako an'lah daholo letsy no nanaovako an'ireny a! Efa hoe tsy te hanana rafivavy izany hoa za nefa dia mbola ampirafesin'lah foana. Tsy mampiova ny fitiavako an-dry ny fisian'i Oby nge ry Seheno e! Tadidio izany. Dia iza aminay ary izao no tena vadibe an'lah e? Za sa i Oby? Tsy misy vadibe na vadikely izany ry Chérie fa mitovy grade nareo a! Ndry ny vadiko a! Dia i Oby koa vadiko. Za leity no tena vadin'i Oby fa tsy elah velively e! Oay! Hehe! Fa iza io ry Belanto a? Inspecteur Mahery. Inspecteur. Dia tandremo ny fihetsika fa tonga dia ny basiko no miresaka aminareo a! Inspecteur Mahery? Tena henjana elah nanaraka anay hatraty a! Tsy mila resabe aho fa ampidiro amin'iny rojo vy ny tanan'lisany! Ka raha tsy ataoko amin'io menottes natsipin'lah io ny tanako dia aren'lah! Dia ny basiko hoa no miresaka amin'lah! Ay! Ay a tongotro! Tongotro! Fa ahoana ny tifiran'lah ny tongotro e! An? Ka elah anie be famaliana e! Ay! Sady zao elah tsy afa-mandositra. Za, za sefo tsy handositra fa aza tifirina. Ino koa ary ny anjara menotinao? Ampidiro amin'ny ilan'ny tananao iray ary ny ilany ataovy amin'ny tongotra am-pandriana. Efa manao aho ka. Efa mifatotra amin'ny tongo-pandriana aho izao. Ary inona no mampiraikiraiky an'lah ry Belanto a? Ny tanan'lah roa mihitsy anie no asiana menoty e! Haingana letsy e! Efa vita rangahy fa aza masiaka nareo a! Zay! Manaraka izany dia atoroy ihany nasian'lah an'i Oby sy ireo olona nentinareo. Ka marary nge ny tongotro lesy e! Ay! Tsy te hahalala an'izany aho fa mitsangàna dia andao tariho ny lalana! Ay! Haingana! Ay! Ay! Marary be letsy ny tongotro! Mila tsy ho afa-mitsangana Rasefo ô! Kay! Mitsangàna hoa fa tsy afa-firy nataon'lah zany re ty e! Kay! Ay! Ay! Zara raha afa-mamindra nge ary Sefo fa inona ary ty e? Tsy rarahako hoa zany! Tsy rarahako zany na mikosinga be ohatran'io ary ialahy, tariho ny lalana! Kay! Ay! Ay! Ndao ary e! Kay! Ary ianao ramatoa kely a! Endrey tsara eo ambony fandriana eo mandra-piverinay. Azo! Ka afaka ho aiza moa aho sefo fa efa mifatotra eto a! Bon! Ha! Lasa amin'izay ary tariho ny lalana. Haingana! Haingana! Ndao e! Ay! Aiza ny efitra nasian'i lany ovy? Aiza? Ato ankavanana ato no misy azy ka. Ay! Dia vohay io varavarana io fa aza mody miraikiraiky eo elah! Inoako fa tsy maintsy midiny lahy lakile avy aty ivelany io, haingana lahy hoa! Efa mamoha azy ary angamba tsy. Ay! Io matory ambony fandriana io Oby. Misaotra an'lah ary. Ino ny vodibasin'ny lahy ity fa fatoriana an'lah? Ay! Ah! Mahery! Mahery! Iobo malalako. Saiky maty ary Mahery ah. Saiky tsy nahita anao intsony. Efa eto fa aza manahy intsony akia. Voan'ny balan'ilay jiovavy sakaizan'i Belanto io zandriko. Eny e, efa fantatro fa nanahoana ity sandrinao ity izao? Mbola manaintaina be fa efa nesorin-dry zareo ny bala tao aminy. Ay, tsy misy atahorana raha izany ka. Hiandry an'ny kaomisera sy ireo polisy namanay isika dia ho tsaboina tsara kokoa ny sandrinao. Mino aho mantsy fa tsy maintsy mitondra fitsaboana ratra ry zareo. Nefa hadinoko hatramin'ny fanaintainako noho ny hafaliako mahita anao. Izany? Efa mba vahaolan'ny fahafatesana anie aho e. Fa ahoana no nahalalanao an'ity tranon-jiolahy ity? Nanara-dia anareo lavidavitra aho, ary tsy namelako raha tsy hitako izay misy anao. Misaotra Mahery a. Misaotra anao tonga hanavotra ahy sy ireo olona miaraka amiko aty. Dia aza mitomany intsony aho fa efa tonga aho. Faly loatra ny foko. Hono hoa? Aiza moa no misy an'ireo olona nentin'ireo jiolahy niaraka taminao? Ao amin'ny varavarana vao miditra ny lalantsara ao. Hay. Nga tsy raharaha hozy ianao e? Eh, fa, fa misy inona? Nasain-dry zareo niambozona boaty kely mirehitra jiro izay rehetra. Dia nolazain'i Belanto hoe bomba mipoaka raha vao manalavitra azy. Hay tsy bomba fa kilalaon'ankizy ilay izy. Hay ve ka tsy bomba fa kilalaon'ankizy ireny tazanay tamin'ny tendanareo ireny e? Tena jiolahy fetsy sady fangoloka ange io Belanto io e! Tapitra hatreo ny hafetseny fa andeha hanafaka an'ireo olona niaraka taminareo aloha izao za. Any aminao angaha ny lakilen'ny varavarana misy an-dry zareo? Tsy ho any amin'i Belanto ve? Ah, izy ary ity mbola tsy mahatsiaro tena fa safotra ko. Iza moa no mahalala raha efa mahatsiaro tena fa mody safotra fotsiny e? Andraso velomiko. Olon-tiry Belanto a! Belanto! Belanto! Merena lah fa tsy mitsotra ohatran'ny hamaly maty eo a! Merena hoa! Kay! Kay! Ka marary ny tongotro Rasefo e! Kay! Kay! Hay ve ianao ity mba mahalala marary e? Merena lah! Nampijaly an'i Monsieur Robson nefa dia tsy nanana indra fo mihitsy. Zavatra mitokako mihitsy. Kay! Aza dia mandatsaka ireo eo a! Ndao vohay ny hevitra misy an'ireo olona nentinareo an-keriny fa maika ary ty e! Mitsangàna! Ok Rasefo a! Kay! Ary Seheno moa mba aiza? Mifatotra maina tao amin'ny efitra ambadika ao izy raha hijery ianao. Izay aloha fa lasa e! Haingana! Mifona akia ry Oby a. Mba raiso ny fofom-badindry hamela anay. Fa mifona re a. Nareo aza nampijaly sy namono olona tsy azo nifonana koa mifona ndry inona e! Naman-dry nge za e! Ary toy ny rahavavin-dry fa mba resao moa ki Mahery hamela anay handeha. Miala tsiny fa tsara ho an-dry ny mijinja ny nataon-dry ry Seheno a! Mila raharaham-pihavanana angaha hono ramatoa kely Seheno sa tsy izay moa ilay anarana reko teo? Izany tokoa ny anarako ry sefo a! Ary tsy iza fa sakaizan'ny omby fahazaza ange za e! Hay ve e! Samy tsika ihany ka tsy aleo ve mba mifanaraka e! Manam-bola be azo omena anareo koa izay. Marina izany Rasefo a! Aleo alamina rangahy fa samy tsika ihany nge. Ka hazava fa tsy mitovy tsika an! Ary manam-bola be tahaky ny inona moa nareo e? Omenay anareo kia ny vola azonay tao amin'ny tranombarotra Robson a! Ny vola vidin'ireo olona amidinay koa mbola azontsika ifampizarana fa tena vola be nge e! Hum! Tsy mila vola maloto izany izay se eno a! Ary ny olona kasainareo amidy dia efa nalefako nody vao izao vao izao raha tsy fantatrao. Marina ve izany ry Belanto? Tsy misy entana amidy intsony akia ry Sery fa napitsiko Rasefo daholo a! Ah, ndray? Le boay kely zanako Robson sisa no nasainy miandry atsy an'efitra kely atsy. Herika kely izay. Tena nety ny nataonao Mahery fa misaotra. Tsy foiko iny zaza kamboty tsy fidiny iny. Sady efa mba vahaonan'ny fahafatesana tany amin'ny tranombarotry ny rainy. Ah! Ary misy moto vao tonga ao tokontany izany fa andraso jereko vetivety. Dia mba n'aiza no tonga izany ary afaka manome saosy be anareo mitsam ry Oby ah! Tsy ho azonareo amin'ny kolikoly izany Mahery ry Belanto ah! Fa izany tsy hanaiky eo izy rehefa mahare ny vola be lazain'i Debanay e! Tsy mahalala mahery tokoa mantsy nareo an! Mandrosoa commissaire. Mandrosoa fa ato ry zareo. Manahoana ianao commissaire? Manahoana? Aiza ny volamena 9 kilao nalainareo tao amin'ny tranombarotr'i Robson? Io mifono sachet mainty ambony latabatra io ka. Hay kosa! Miverina amin'ny tena tompony ity aloha. Ianao mihitsy angamba no tsara mandamina an'ity raharaha ity commissaire. Za tokoa no handamina azy f'aza maika e! Omeo ahy ny basinao inspecteur. Omena anao ny basiko? Moa tsy efa nilaza tamiko ianao fa hiala polisy aorian'ity alina ity? Ary satria tsy nanaraka ny baiko ianao sady efa diva ray izao an, dia omeo aty ny basinao. Ah, ty ary commissaire. Voalohany an, dia tsy tsara ho anao intsony ny ho velona ry Belanto. Fa, fa, fa ahoana e? An? Ah! Toraka izany koa ndry ry Seheno. Aza tifirina aho ah! Ah! Fa, fa inona ny dikan'izao commissaire? Nahoana no vonoinao daholo ry zareo e? Sa, Oka fa mazava. Ianao kay izany no lehibe naniraka an-dry Belanto mba haka an'io volamena 9 kilao io a! Volamenako ity satria volako no ampahany be tamin'ny fividianana azy tany ifotony e! Saingy notadiavin-dry Robson nibodona samirery ho azy ka. Mifankahalala sady mpiray antoka izany ianao sy Monsieur Robson? Ary ianao no naniraka an-dry Belanto hanafika azy? Voalazan-dry retsy a! Manaraka an'izany dia izao an! Tonga ny tsotsorimamba hisarahanareo. Tsotsorimamba hisarahanay ahoana e? Sa sao dia manonofy ary ianao? Ny marina no lazaiko fa tsy nofy velively Inspecteur a! Manondro anao ny basy ety an-tanako ka ataovy ny safidinao. Aa? Ity ahy dia ho velona sa ity an'i Oby dia ho faty? Vehivavy tsy vanona kay io ry Mahery a! Ambodia mitafy hodi-janak'ondry. Eh eh, tandremo kely ity vava sao dia gorobaky ny bala eo ny tapik'andrina a! Ary ny basy mahery ety an-tanako ihany no hahafaty anao fa tsy ny basiko. Mba ilazana fa izaho no namono an'izay maty rehetra teto? Sy hamonoanao ny tena koa satria ny balan'ny basinao no hamonoako anao ka ahoana? Maharikoriko ahy zato ianao. Sady saka mpanafika io ny mpamadika tanindrazana. Tsy izaho mihitsy no hitia tahaka anao a! Ary tsy ianao velively no hahasaraka anay roa fa ataovy izay ataonao rangaha! Aleo izaho no ho faty fa tsy ianao ry Mahery a! Tsy tiako ho faty ianao. Aa, tsy ry Ioby a! Na isika miara-maty na miara-velona. Ioby izany no safidinao? Voalazanao ramatoa. Ioby! Ary Ioby mandrakizay! Matesa any daholo raha izany e! Tatazo ny bala mono tenisany! Oadray! Ah, toa basy tsy mipoaka ity! Satria aty amiko ny balany. Ary ino ny sahaza anao? Tena sarotra marina. Mafy be sady tampoka taminy ny temaina nataonao. Ary tsy nampoiziko hoe nahalanao ny bala tamin'ny basinao iny an! Bala iray monja no nampiasaiko mba hampihorohoro an'i Belanto e! Fomba fiady koa ny fampiasana basy tsy misy bala mba hamitahana fahavalo. Ary marina ve hoe tsy hanao polisy intsony ianao? Aa, tsy Ruby a. Nandreseko lahatra ny kaomisera fotsiny izany. Tiako ny asako sady mbola miririha ihany ny olon-dratsy tahaka an'i Belanto sy ny namany ange e! Hita hoa. Hay le ramatoa ty kay no tena lehiben'ny jiolahy. Kanefa dia mifarana hatreo ny asa ratsiny. Aleo petahana rojo vy dia antsoina ny polisy haka azy. Miandry azy ny fitsarana fa ny alitaran'ny mpiangonana kosa miandry antsika roa. Dia tsika samy ambavahoana vao teo fa avy tsy niara-nita-tsaina ao. Misaotra akia malala a. Ndeha atrehana amin'izay ary le mariazy nokasaintsika atao amin'ny faran'ny taona akia. Vonona ny ho tantananao ary Mahery a. Nefa misy tiako hiray latabatra amintsika amin'ny fiaraha-misakafo. Efa mba vahoana tahaka antsika koa mantsy izy. Saingy tsy anjarany no ho faty. Fantatro fa Erika kely ve izay? Izy indrindra. Raha tianao dia atsangantsika ho zanatsika anie izy e. Izany tokoa. Amin'izay tsy ho ambavahoana intsony izy fa manana antsika mpiaro azy mandritry ny androm-piainany. Marina izany. Andao ary isika haka azy e. Ndry. Fa maninona no mibanjina be ahy ianao? Satria te hanoroka anao aho. Nifarana teo. Ambavahaona. Nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Vantsoa. Onony Anjanirina. Anjariliva. Ary Salohy. Niaraka tamin'i Arliva. Tahiana Nantenaina. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.